Kamboty zay. Oh Tina e! Tina! Oh papa! Avy ato edy anah fa misy koragna ataoko aminah vetivety. Ah ia, avy zaha. Ah, zao izy Tina ô. Ah? Efa ampy tagno araiky zay nitadiavako mamanah fa efa fontry vôla lany. Nandeha jusque Ambilobe jusque Ambanja tagny nitady azy fa tsy hita e. Ke tapa-kevitry za hitanah io hanambady e. Hanambady e? Ke manakôry eky zaha aminjany papa, tsy hijaly eky zaha? Oa papa, afa zany zany vahaolagna hitanah farany. Tsy aleo fogna tsika hizaha mama? Efa fontry loatra vôla niraraka zay ary efa fotoagna lava be nitadiavagna izy. Na za fa tan'olo lefaka koa fa tsy hita, tsy mirasa vôlagna. Mizaha vava EVF fa VF marobe io zany vava hazo. Ary magnino moa papa atsika koa mandeha am la famille ny mama akagny magnontany azy sao de mififify akagny fô izy zey. Havan'ny mamanao tegna tsy haiky ka tsy kizia io. Voila! Zany lah sambako nahay hoe kiraha nagnanjany eh! Raha maman'ny zanak'anah izy ke zany, la famille nazy tsisy hainanah raiky. Hein! Maro raha tsy hainao zany Tinah ô! Raha tsara ho hainao Tinah ô, anah tsy zanako. An! Nagnino papa? Efa izy ambarako anao zany e! Anah tsy zanaka naterako anao. Fa efa nisy anah hoy izy, tokony zaza teo amin'ny tagno raiky teo anao nindesiny tato, dia nifanambady zahay. Dia tsy nifampiteraka moa zahay roe fa zany nahatonga anao tsy nahay nagnantso baba fa koa tsy zaho. Nahazo ny ranay fa zahay babanao hitanao teto. Zany zalahy tsy marigna eh, sao de mba hilefa adidy fogna anah papa eh. Tsisy lerany hilefako adidy zany tinao. Koa tegna zanaka naterako anao, ino ma tombotsoako hilefa adidy amizany? Anandre fa geda, manjary tavandraigny. Fa noho ny zavatra misy sy zavatra marina izy ambarako anao zay zany. Ary fomba manakôry basy ny fankaizanare ndreky mama ana tsy mahay la famille nazy zany papa magaga za raha zany. Andraso tantaraiko anao fomba nifankahitanay satria otrany sarotra be izy koa tsy hainao. Tegna tantaray papa fa tegna mangetaheta an'izany zaho eh satria boka tegna mafy aminahy marigny raha nivolagninah tegny hoe zah tsy zanakanah zany. Avy eo aminjay le fianakaviagnan'ny mamako tsisy hainah zany tegna tantaray papa zah mitandregny enah. Zao ary izy. Oh an! Ela nigiagiako tamin'ny baratô teto zay. Zaza latsary nahita vaiavy raiky mpiasa toy eh! Hatsaragna mivantagna mipetrapetraka. Haigny na landy. Ma, maso somary garagara oro otry masom-bazaha. Eh, izy avy toka. Mbola tsara ramose. Eh, tsara fô mademoiselle. Ata ino ninazy e? Ah, brochette 10 de labiera anakiroa. Ya, ah ah. Azalahy! Masaky mampandry maso aby izy mamaly koragna anakahy ty zalahy. Ah, tapa-kevitra fa alaiko vady ty. Efa fahasahiranagna anazy edy mahatonga izy mirotoroto mandeha miasa am bar atoy io. Ary za mahita anazy io karaha olo mbola tsary niteraka an! Aha! Izy mipody eo irako mantototry marikitry za eto. Alefako amizay koragna. Sady antegna moa fa misy asa, tsisy tokony tambagna tsy hanambadiagna e! Ah! Izy avy. Azafady ramose oe somary taritaraiky hely. Ito labiera ana i brochette mbola ataony e, mbola ataony fa io ndraiky tsy ela. Ah ya, hitanao mademoiselle, izy koa tsy dia mafy asanao afaka matototo marikitry za eto fa tegna te hikoragna aminà za io. Ya, tsy magnino ndraiky satria tsara za mitaony brochette zany eka fa misy olo hafa mpitaono azy. Ah ya ya, ary mipetrapetraha basy anao e. Zay, Ya, misaotra. Ino vidigny aminao mba afahantsika miresaka eto? Moi, za hiboka mbola tegna mbola miasa, zy niany dôko mbola ata boisson fô malô fa za ndraiky tegna migiaka fô le za mbola miasa aminjegny alô ata boisson fô malô ninaha. Ah, rehefa avy eo enao mangala boisson re fa tsy haiko lera higianao azy fa koragnanakahy tô tiako tarignesanao. Ya, tsy magnino. Ya, voalohany koragna malôha za Franco. Ary asa zôvy agnaranao mademoiselle? Malay. Agnarako Robertina. Ah, faly mahafantatra anao Robertina eh. Ya, tegna ventiko ny koragnanakahy io zegny lalahy baka antegna e, tsy manambady koa. Ke vao nahita anah za io, rôtirôty zalahy fôna hein. Tegna tsy haiko mitsy raha ty ataoko aigny anah tô koa tsy. Voaboakako aminao koragna jiaby. Ma, efa matetiky regniky amin'ny lalahy koragna aboakana zah zany e, ary efa tegna maro lalahy magnaboaka koragna zany ake aminahy fa za io tegna efa commence tsy matoky lalahy za hitanah io. Ary raha tegna mahagaga zah baka anare lalahy kony kôfa mahita vaiavy kony surtout vaiavy mbô karaha mbô tsaratsara hely are zany karaha fa fanjingagna fô koragna aboakanareo tsy mbô misy magnaboaka koragna hoe resaka tady vôla velon-tegna kony fa nareo zany efa fanjingagna fitiavagna nefa re lalahy amizay ke maro maditra za zay fa matetiky voa o. Ah zao izy Robertina, lalahy volagnina zany Efa fomban-jare zany fa za mbola vao sambany mitsy mikoragna aminao io ary tegna fitiavagna marigny tadiaviko aminao fa tsy hoe le neritreretinao hanambady koa magneky anao alaiko vady anao ialanao hasa am bar tô iagny haiko anao mijaly torimaso anao amin'izy tô iagny. Ia, tegna mijaly torimaso marigny kony za amin'izy tô ndraiky e fa atao akôry e. Ary zay ka fa misy zanaka araiky zay zay io zany raha tegna mampampipiko za miasa io hamilomako zanako. Ino raha volagnina teo igny ino? Wa ana ndraiky karaha gaga karaha taitaitry ana. Zanako, zaza araiky fô zany ka misy vaiavy hely zay o. Ehe zany te raharaha edy nazahoagna zany e. Za bikibo igny babany nilefa. Zany eh eh. Nanakôry? Anà zany ndraiky karaha ny hafahafa sa tsy mety aminà le za misy zanaka? Eh, gaga fô zaho hoe otry tsy vatan'ologno fa nagnaboakan-jaza bôka fahitako vatagna anao ndreo. Ary anao tsara haigny raha zany? Anà lahy mikoragna e. Eh, atao akôry ary fa misy e zanako tôva fely zay ka, mbola zazahely ndraiky izy fô. Zany e, tegna tsy possible izy koa za zay andeha hanambady anah zanako tsy hagnaraka zaho tsy haiko baka tany ampitrahako zanako. Zao izy Robertina e, tsy magnino fa tsy ataoko problème zany ary idirako, tsy mampagnino za satria faharoany zany avy eo tsy maintsy nihinaka fô mazava ho azy. Eh, tsy maintsy zany ndraiky e izy koa vadiagna edy ny raha atantsika. Fa izy ndraiky, hipoka tsy tsara antsika zay zany olo tragno araiky tsisy fatokisagna tsisy fampatokisagna hely. Mbô hatokisako anà, zaho mbô tiako indesina amin'ny tany misy anà niany fogna, na mandeha an-tragnonà zany mandry mandry akagny avy eo aminjay ko maraindraigny zaho môdy, Ke. satria zanako ze mandry an-tragnon'ologno fô zaho mandeha. Ah ya. Eh tsy magnino zany ka. Ke anao ma ravagna am firy anao afahako mandigny anao aketo satria somary maizimaizigny tany misy za io agny. Ma aminay ao ka tegna tsisy lera fixe fa arakaraka ologno fogna izy kô malakilaky miravagna ôlo regny any malakilaky ravagna koa zahay raha magnanjany. Ok ary e, tsy magnino zany Robertina, embesako anao na jusqu'à am telo maraindraigny ravagna eto, ary hiezaka koa zaho giagiaka ze raha tokony giako aketo andignasako lera iravagna anah zany. Ia, tsy magnino, ary enah ndraiky aza magnano mamo e! Ehe, koa haiko magnanjany baka labiera rô to fô giako de mivadika raha mamy za avy eo de miaraka migiaka antsika rô i. Humm, ya, ary andeha alaiko basy brochette-na. Ah, ya ya, misaotra betsaka Robertina. Ya, tsisy fisaoragna. Azala! Tafaboaka foana anao Franco ô! Ty le hoe tonga am tanjogny irigny hoe ah. Le olo tegna tadiavigny sy tiagna no lasa vady an-tragno. Ah, tegna hajaiko avy eo ataoko hevitra raha maravoravo azy rehefa tonga an-tragnonakahy ty. Zay, hitako ela aby ialanay amin'ny tany iasany aketo. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-dreny kely e. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-dreny kely e. Ke dikan'izany papa tam bara zany nahitana mama io tsy mba ndre koetra eky? Aha, za fa tsy niasa loha ndraiky hisy koetra na tsy koetra tinah fa rehefa netinety taminakahy foana izy avy eo nafitsaratsara za nahita izy de efa nekeky fogna. De anao moa zanany nindesiny tantragno tao io de nilamina fiainanay tsisy problème, niaigny nampilaminagna voakarakara tsara anah tao jusqu'à anao geda be magnan'io de. Tany fiavian'i mamanà moa hatreto. Nampisalasala za satria toeragna roa samy hafa nivolagniny. Nefa mahagaga za ndraiky fomba fiteniny tsy avy amy toeragna nivolagniny io. Zany anie nanahiragna zaho nandany fotoagna lava be nizaha mamanao jusque zay tsy hita io e. Ke izy nivôlagna taminah mô hoe avy aiza izy noho ny tsy ahaizanao azy zany papa. Ke ny raha mahagaga zah baka papa e, agnatiny anare fanambady tragno raiky ke tsy mba misy la famille ny mama zegny mbô mandalondalo ake na hoe amy téléphone hoe tô la famille nah kone tsy mbô misy raha magnanjany, mahagaga raha zany papa. Eh! Fitiavagna vahizy baka tinah sekiseky magnanjany aby. Tsy vita fomba, mifankafakatia, tiako tiako anao tiako anao arô de mitokantragno arô ihagny de ao. Fiankaviana ny vady tsy hay, fianakaviana an'le vaiavy tsy hay, ny fianakaviagna an-dalahy tsy mifankahay e! De eo de mifankahita eo de jusque taogno lava maro mifanesisesy akeo. Ze zany za zay vao mahita ny haratsiagnany. Ary mamanao tamin'ny fotoana iny nanontoniako valinteny anazy miovaova. Tsy azoko papa, ke niôva nagnankory, nivôlagna havy aiza moa izy taminà? Ha! Ary anà zany mahay mandoky anao zany chérie o! Mba fa avy nihinam-bary ty nà teo? Ia, efa nihinagna izy teo fa izy efa andeha nisôma. Zany e! Ehe, mba tiako hahay baka mba avy aiza moa anao ty mahay mandoky be magnantô zalah? Wala he mboany zany koa. Za io avy Ambilobe fa le Hasana igny fô zany lera nidiako tatô. Ah zany, avy Ambilobe oe. Ary mahagaga za baka anao karaha magnano fivolagnan'olo atô. Za kony ndraiky efa elaela za tonga tamy faritry Sofia fô za fô mbola avy tsielatsiela fô naviako tany Tsuy teto. Aa zany izy ty e! Aô, ary anao avy Ambilobe io moa zany aiza quartier nareo ô? Za kony ndraiky tsy de midôko aka tsara bekiny fô ery mamako avy Ambanja akao igny za aminjay mandehandeha amin'ny ery mamako aka fô za ka za tegna midôko helahela. Ah misy tanàgna zay ao Ambanja akao Marotsely zay akagny tegna tany favianay. Aa zany izy io eh eh! Tsara zany e! O za ndraiky e! Le anà magnontany zahy be anà io moa mbô avy aiza? Ah Afototrinao aminà koa fanontoniagna. Za io avy Port Bergé ao fa nianatra hela tombo ta Majunga tagny de zany mahatonga zahay tô magnantôy, sasahiragna magnano fomba fivolagnandreo am tanàgna tô eto. Fa elaela ndraiky natongavagna teto refa nikarama nitady vôla efa fefiky teto edy. Za boka maregny fivolagnana anahy karaha tsy fivolagnana olo avy aketo aby moa. Nana zany karaha magnambiko be zany anah tegna hagnano tsy mihety. Ah, za nareo tegna maravoravo zao ary tegna mahagaga za aminah io baka rehefa mikoragna antsika rôy hainah tsara misy mikoragna aminakahy eh tegna ravoravo e na za kamo andeha hiasa mihitsy karaha hikoragna aminah aketo fogna za mampatsaratsara hegnanakahy. Anazy magnano raha magnano zany antsika tô tsy hihinan-kanigny eky anah tsy andeha hiasa. Hoe tsika zany hikoragna aketo fogna, koragnantsika tsy mahavoaky antsika e! Anah mandeha anah miasa fô fa anah kô tsy miasa, za miezaka magnano ze raha tianah satria anah avadiky, anjaranakah zany magnano raha tianah, anjaranah koa magnano raha mahafalifaly za. Ha! Eo indrindra tsika Robertina. Ambara za edy raha tegna tsy tianah sao de sagnatria ny vava tafisaraka ato atsika maty eky zaho eh! Humm! Za boka, za boka tsy havita andia hialaiala na fahatany fô fa za kôfa misy raha tsy tiako zany za mivôlagna, za zany le le tegna raha tsy tiako zany tsy de voatomboko aketo ankoatra nenah donc kô tsy magnaja tokantragnontsika mety tsy ho tiako fô anah ndray kôfa magnano raha tsy tiako za fa mivôlagna edy hoe chérie tsy tiako raha atanao e, magnanjany. Za edy mbô hagnontany anao, ino marigny moa raha tegna itiavana za tô akao? Za zany karaha fa elaela naviako tamin'ny Antsohihy teto karaha mbola tsy tsisy olo mbô nagnano koragna nagnano igny taminahy avy e na mbô nahadigny jusqu'à 3 heures du matin zay vao nody noho ny fitiavana za fô nefa za tarô mbô ndraiky maro lala mandeha magnatony koragna aminakahy mivôlagna fitiavagna ino fa tsisy nagnano karaha anah zany zare hitako. Zany ny atao hoe olo vogno Robertina satria nidoboko tamponaka marigny baka nahita anao igny satria tsy nampoiziko loatra ke fitiavako anao zany tsy voahaiko tsy haiko mitantara izy e raha jiaby momba anah tiako aby tiako e tsy haiko jiaby tiako aby 100% tsisy very. Mah naravoravo za he koragna anah zany e satria za lagny naviako teto za mbola tsy mahita ologno mbô nagnaboaka teny nagnanjany taminah kô tsy enah ary enah nitia za nitiavinah koa zanako tegna fahasambaragna e. Zay. Ah, za malôha andeha seky za fa mety andeha hiasa tragnotsika e. Humm ya, zay ndraiky efa tsy mirendreky zay ze io. Ke zany zagny nahatonga anao nandeha tambilobe jusque tambanja igny papa? Nandeha nizaha mama fogna? Nandeha tagny mitsy tegna nandany vôla satria nandeha jusque Marosely zaho tsisy nahay azy olo tagny. Lany ekeky za satria fontry vôla very, vôla lany nitadiavagna izy. Izy tsy hay tany misy. Za mandinika mety tsy avy Ambanja ndraiky Ambilobe zany mitsy mamanao fa avy am faritra hafa izy. Ny raha mahagaga zah baka papa, zah nafontraka any aminao eto ary efa hainy tsara be zah tsy zanakanah zany ke. Zah ndraiky nambela neky eto i mama zany tokony mbo mandiniky. Hehe, koa regninao tantara nataoko te igny zanako, noho ny fitiavako izy mafy loatra dia efa natako mitovy zanaka nateraka anao dia natokisany loatra za tamin'ny fitarimiana anao io. Ary hay be babanao tsy hainao velively satria mbola hely ianao tamin'izany. Dia za koa moa izany mitondra anao ohatry zanaka nateraka. Fa adidiko foagna nanambara ny la vérité taminao teo igny fa anao tsy zanako fa zanaka tamin'olo hafa tany fa noho ny izy vadiko tato dia nitezaiko anao. Ke Zany zanako tegna antony nagnantsovako anao io hanambady za hitanao io eh! Ke asa manankôry dinikinao agny? Efa niala nenina kosa za hitanao vôlantsika nitototro teo nitady azy tsy hita. Ke sagnatria ny vava papa maty mama amizay tany imboany akagny nefa ndreky mbola tsy ary ndreky nisy fatin'ologno hita faty izy tonga de efa tsy hita na tsy regniregny feky tany misy azy mahagaga papa eh! Io malôha zany misy zavatra tsy mazava mihitsy mahatonga anazy nandeha tampoka e. Ary anao koa moa zany nantoniako, aiza mamanao za raha vao niasa avy agny. Ke zany e papa ravigna vinianitra avy tagny efa tsy nahita izy teo e. Eh, zany ndray koa tsy anomezako tsiny anao e. Dika zany antsika zany samby nilifany. Fa tsy hay mazava hoe inona nampilefa azy ka tsiky niany izy tsy hita. Bon, valitenao sisa ambesako tinao. Ikena za hanambady sa manankory? Ehe, nefa zany moa lahatra Zagnahary papa, tsy maintsy izay itakezany iafiagna, atao akory moa zany satria moa na lalahy tsy maintsy hanambady, fa ny raha angaviako aminah fogna papa, za tsy tiako hijaly eh satria za tegna fa zatra fiaignagna nampiadaninare sy mama te tam fotoagnan'i mama mbola ty, sao de ke misy vaiavy vevekagny. Tonga de hampijaly zah papa? Zah tegna malahelo malôh zah papa eh! Zegny fô raha iangaviako hely aminà. Ary efa hainà tsara be papa, zah tsy mahafantatra papako na zôvy na zôvy. Sady na de misy zany aby agny ivelany akagny fa zah tsy mila zany fogna eky satria izy nilefa didy ary efa anao edy haiko papako tsisy ankoatranao eky. Zegny papa eh! Ma papa eh! Renky mafy ake aminah eky Christmas tô za zany kô mijaly eh. Eh eh, aza matahotra anao ny amizany fa ataoko mitovy otry zanak'olo jiaby ianao. Ho avy fetin'ny krismasy io, fetin'ny gamadiniky, tsy maintsy mividy lamba ho anah zaho, mividy kiraro, mba mitovy zanak'olo jiaby. Za ko moa fa babanao lasteo, tsisy raha tokony atahoranao ny amizany. Zay! Ndana amizay aloha ro hanignintsika de mizaza avy lera sao tara na mandeha lekôly e! Ah ia papa. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Mijaly izaho. Tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Ya, voalohany indrindra maloha zanako, tô ihagny mamakelinao. Io izany ny vaiavy le nivolagniko taminao fa hanambady za. De izy koa moa zany madamo zanako ato izy io. Tinah agnaranazy io Tinah. Mianatra izy io classe de cinquième izy io. Tsy maditra izy io. Manjary volagniny. Ataovy ohatry zanakao naterakao satria tsy namoniako izy io anao mba ho fantatranao fa efa niteraka za. Ia, misaontra nampafantatra ndraiky am raha magnanjany fa ary zy ana aza mihafahafa ko aminahy fa za tô mamanao e! Misy problème andraha na ilagna vôla mivolagna fô fa za vognogno miaôna akô vôla zany edy. Ya, efa regninazy zany tinao e! De mahakasika ny lamban'ny fety satria ho avy moa krismasy ndraiky bonne année io, ary eo moa mila zay lamba vaovao zay dia resaho amin'ny mama kelinao eo, ataoko angamba fa efa aminazy moa ny lakilen'ny poketran'ny babanao, za tsy de mitagna vola loatra. Ehe, ny amin'igny malôha papa misaotra nilaza azo hono ary misaotra anà koa mama faly mahafantatra anà. Ia, izy koa amin'ny mikasiky lamba igny papa, za tegna vidiananareo lamba marigny e, satria baka mpiara-mianatra aminay oa jiaby, ave namagna magnodidigny amin'ny fiaraha-monigny eto fa presque nahazo lamban'ny fety aby, za edy mbola tsy nahazo, zegny raha tegna mbola ikiliako aminare mama ndraiky papa e, tegna vidiananare lamba zaha. Ia, amin'igny ndraiky tsisy atahorana, ana maraigny koa fa tsy mianatra mivolagna fa tsika roa mandeha mivanga izy. Ah ia mama eh tiako zany eh misaotra anao eh. Ary tsara njô mipetraka ambony bayou io eh! Ary tsara vaiavy tô o! Tô dôka havanareo eh! Eh! Am rariny anah ko magnontany eh, tsy hay na marigny. Mamako zy, i mamako niteraka zah, izy amnjeo i tsy hita tsy hay tany nisy azy igny. Zay indrindra no antony nahatonga za nanambady io Françoise e! Satria hitanao moa tsy hay na maty na velona izy hita amin'ny sary io. Dia efa tagno araiky koa moa zany zaho nitady azy io, nandany vôla ahilahila zisika Ambilobe Ambanja agny nitady azy nitondra sary io. Niala maigny za fa tsy nahita. Asa na nangalarin'olo taolagna sa natrehany vava asa na nagnankôry fa tsy regniregny ka tsy kiniany. Ia, akajio agny sary basa e! Za fakato. Tokony sariko koa mipetraka efa tsy sarin'olo hafa. Zay! Kajio aminao agny sarin'i mamanao Tinah fa regninao koragnan'i mama kelinao teo igny. Ah ya. Zay! Ambelako amizay nareo fa hitanareo fa romborombo igny asa toy agny de andeha hiasa za io e, arereo antragno eo. Ah ya papa amin'igny tsy magnino fa za i mama mety ndia hianatra e, miditry 4 heures sao de gaga fogna anao amin'za tsy eke. Ah ya, tsy magnino fa haiko baka anah mandeha lekôly. Fa alôha ka nandeha lekôly ndraiky sasasa hely kapilantsika zanako e, zo ah maloto. Ya, igny ndraiky vitavitaiko aby raha raha tokony tsy vita akeo avy eo za mandeha. Vaiavy geda be magnan'igny gitarin'igny akato? Avy eo hividy lamban'ny fety zegny. Na za fô tsy managna tetiky hividy zany ke le izy ndividianagna. Ehe za tsifotry zany. Za zeo ato, za migidy raha jiaby akato. Tsisy olo afaka andidy manapaka am raha tiako hatao akato. Aleo izy magnaraka mamany any kofa ho ratsy raha to. Ary regniko izy mianatra am privé. Aminy ho avy izy afindrako am fanjakagna. Satria za fa tsy maharaka école isam-bolagna tô e. Andro sara, miditry fasahiragnana, tsisy olo hiditry zany. Kô tegna fa mitomagny lamban'ny fety zany izy, lambana hakafo malôha mpisikisikinika azy e. Za tsy handany vôla helign'aligny am raha magnani. Lamban'ny tovovavy amizay tsara môramôra ouh za tsy hiditry zany azafady. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen'ny kely e. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen'ny kely e. Zany anie problème nare ranabavy e! Anare kina ela mamangy tanàgna, lova jiaby zay efa voazara aby, tegna tsy haiko aloha le mekena am tokotany io fa raha jiaby efa voazarazara aby e! Hum, za nandeha niala tanàgna moa heverina hoe nandehandeha fahatany? Za nitady vôla tagny, tsy possible za hiala maigny am tô. Antsika koa samy zanaka mama ndraiky papa e! Dikan'izany anjaranakahy tsy maintsy azoko. Ya, raha volagninà zany ndraiky aloha marigny, za boka zokibentsika, ary zay nizara izy teo za ndraiky Stefano nizara tokotany, fa tsy haiko aloha samy Stefano agny angalanà fô naka aloha tsisy mihetsiky e. Jy moa zany zéro an'i Stefano fa zanaka mama ndraiky papa, atsika telo, dikan'izany ery roa fa nizara, samy magname za, tsisy raha savilagna zany eke. Tana, tragnontsika jiaby zay nampamindreo nareo ologno, ke za zany heverinareo andeha haiza, za andeha mondry chambre, hipetraka amy chambre fô zany za, nefa zany ray aman-dreniko mbô nametraka lôva hely ho anaha, alelenareo zany tragnontsika re ampamindreo nareo ologno fô tsy toe za mbô maiza nareo hely, za tsy hagneky zany fa atsika tegna lava malontsika amin'izy tô nareo kôfa tsy hagneky raha môramôra raha tô. Ary aiza mô Stefano volagniny ho avy zany karaha tsy mety hitako aky. Ah izy mety fa ho avy izy efa mety fa tsy ho ela izy eo avy ake. Ah izy niany tegna mbô maharegny fa za tsy hagneky miala maigny. Bôdiny ato. Ah, efa Stefano moa io. Anà mihitsy izy niambesanay. Midira anao. Mbala tsara be re jiaby. Ah, tsaratsara fô. Raha taiza foagna tagny marobe zay. Raha mahagaga zah aminao io, tamin'ny fatin'ny baba ndraiky mama, anà tsy ahy tany nisy. Zay raha lova ndraiky egny enà ho avy. Môramôra vavanà Stefano o! Ary moa ndraiky nagnandefa fampilazagna taminà tagny hoe mama ndraiky papa anaty. Sao dia zah nandeha very nare nandehandeha fahatany. Tagny navilomako egny enà, sa nare teto navelogno zah, zah ko nidoko teto. Ehe! Zah tsy mahay zagny eh! Ah, eo indrindra ny resaka Stefano, areboka somary aza mitabataba hely. Atsika zany nizara love tato Stefano tsy te ranabavy. Tsika tato zany samy mifampizarazara. Ke mbô hitanà moa zany ny anjaran'ny tokotaninah jiaby ndre mbô fa hitanà fô occupé-o aby amin'ny tragno, amin'ny raha jiaby nataoko amin'ny tokotaninah. Ke raha tiako volagny amizany, ninare karaha mbola hitako misy malalaka io ke agnomezo hely ranabavy fô na zala tsisy kilio eh. Hein! Azafady Studio ô! Za raha mitovy natantsika teo. Dikan'izay tokony samy magnilika hely aminazy. Eh ingahy toko, tegna tsy haiko zala raha ataoko anah niany ranabavy eh! Azafady, za tsy mahay zany, sa tianareo hiditra lava zany malintsika tô ambriagna fokonologno am tanagna aketo? De jusque agny amin'ny fanjakagna akagny? Are mifandamina azafady fa zah koa magnadary aminare miraha zany are efa baraka, atsika telo kony zanaka mama ndraiky papa fa tsy anare roa e! Ary tegna tokony zah tegna satria zah vavy tokagna. Are lalahy re re misy angovy hiasanare milaomanare vady amanjanakanare. Ah bon! Zao basy anaovantsika azy e! Somary miboaha hely anao na fa zay ndraiky Stefano hikoragna hely hifandinika azy. Eh tsisy miboaka zany, ino mo raha hiboahako antany? Atsika telo zany ka mama ndreky papa tsika telo fô aketo mila regny koragna jiaby, sao de verina relefaka zany za tsy nandeha tato ela jiaby igny, za ze havy mila rasaigny lova jiaby tsisy miala aketo zany, ary za tô ka fa misy zanaka, zanako zany heverina renderiako aiza? Ato fô tsika jiaby tsisy miboaka alefaso ake koragna. Raha azoko tsara zany ranabavy nanambady na io ary aiza va dia manjanaka anao. Zany efa tsy idiranare laligna e fa antony tegna diako aketo hizara lova raha zegny mitovy zany koa misy ake hitanare fa vady amanjanako zany ary za hitanare efa tsy andehandeha eky moa fa idoko aketo eto tany faviako. Zao zany anaovantsika azy ranabavy. Misy tokotany zay ka mbola tsy de vita tragno zany izy, mbola fondation fô mitsangana aminazy, i dôko somary iny ameko anao eh, zay gny dôko azony ifampizaragna fô tsy haiko amy Stefano agny. Ehe, na baka aroa agny vao difonesy arô, arô dinina. Are dôko tsisy mandiniky re magnaboaka teny zany eh, vodifonesy zegny raha fa marikitry tanimbary ake azô tavadrianareo mipetraka ake, tokotany vita fondation, fondation fa tsy tragno. Za tegna tsy agneko fa misy ebôniko olo mamôndry tragnonare io, aiza moa tany andriako am fondation zany, za sa za hiverinare misy vôla ananganako tragnony zany, za mbola tsisy vôla, mandrapa za misy vôla, misy ebôniko olo mamôndry tragno reo, za ve mipetraka am tragno sasany re. Oa zalahy e! Tegna tsy azoko mihitsy raha tena avy ato ranabavy, ino marigny moa le fizaragna tiana atao? Mba resahy ody. Ary zao abasiza e! Tragno nipitrahan'i mama ndraiky papa igny ninakahy, ary aminjay mibôgno amle namboarinare. Avy e tanimbary mila mila rasaigny. Ary za tena hita tam valan'omby tao, tsisy homby akana voakany araiky na tanareo aiza homby mandeha 60. Ah zalah ranabavy zany lava koragna, zao ary izy ambaranay mazava tsara be aminazy niany. Tamin'ny baba ndraiky mama koa naty, zay ndraiky Stefano boka zanany tavela teo fô anah mbola tsy hainay na maty na velo. Ke zay aby zay zany nizara. I resaka homby volagninah zany nizarainay ndraiky Stefano. Zay koa fa samy mifampizara le raha. Ny Stefano moa zany ny tanany taminazy na ny tanako na navidiky nagnamboarako tragno hitana maso i. Zay ndoko azo ambaranao eh. Lalahy maro tsisy fagnahy man lalahy be tanare zany lova zany raha tegna mamp- mahasetry anare milôma anare regninare za tsy agneky fa mila miboaka aminahy koa 20 amy homby zegny satria raha 60 mirasa telo samy managna 20 mila voaboakanare homby 20 koa aboakanare aminaha. Ho za de Robertina o! Ino marigny mo raha tena tiana atato? Homby zegny efa tsisy. Afa nalafinay aby jiaby. Sa homby ino koa tadiavinay hiboaka ake? Ary zay hitanao tena fa te-handranganao amy tefa tsôfigny. Hehe, tefa tsôfigny? Mbô hena tsara ndraiky elagnelagna tagnontsika, anao kony zandriky enao e! Avy atsika tô fa samby geda aza afangorohoro amy tefa tsôfigny zany. Hum! Hiboaka eto zah moa tsô zah manko tefa tsôfigny anah. Ary izy koa fa tsy alainao tokotany amy vodifonesy io, alafiko agny. Ya eto atsika fankahita. Alefaso ake fandafondafosana tokotany zany. Heverina re mbola mitovy za tsy teboka re zekeo i. Tsisy mahazohazo mandafo zany. Are ko handafo. Avidio agny amin'ny am'le fanjaranareo fa tragno jiaby re alaiky. Ah bon, zao basy tany e, za boka mipetraka amin'ny tragnon'i ry baba ndraiky mama io, koa io edy raha tegna mampalahelo anao, ameky anazy, ialako hipetraka akao, ameky anah anjara lôva i. Eh zany edy heky aminareo mbô hifandaminagna e, alaiko tragno i, avy eo aminjay zah mbola angala anjara ninahy tavela koa. Ya magnanjany nanonona e zah handeha. Hafiriagna moa na miala agnatin'ny tragno akao fa zay kony efa hipetraka akao e. Izy koa le fialagna akao malôha tsisy problème, maregny za fa mitatrika entagna anahy za miala aka. Aa ary izy koa magnanjany zah mandalo e, zah handeha fa zah efa reraka zah magnofa chambre am mantsara aketo, ary ndraiky raha mihedihedy am fanagnana ray aman-drenintsika tsy possible baka. Manakory tsara be ranabavy igny, karaha antegna edy vazagna izy. Ah za malôha tegna tsy te hilala e, izy koa fa azony raha hitomagniza ny tragnon'i baba ndraiky mama io, Za fa tsy te himehiko moa amiko izy hifampiretirety amin'i Stefano agny. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen'ny kely e. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen'ny kely e. Humm mbola tsy mandry fogna ery papa, handro karaha fa haligny za zany mbola maregny zare mivolagna fogna, za amin'io mizaha lera fa folo aligny za ravigna avy nianatra leçon tô agny, za mbola maregny zare momognomogno fogna agnatin'ny tragno ka, asa ino eky raha volagnin-jare zany e ka. Mbô ino eky raha vadikabokantsika am krismasy? Eh eh, anà baka am lafiny teknika akao ô, anà fô migidy izy, na hihinagna dokotra tsika na hividy kolokoloky na gisy, anà fô, fa za tsisy raha fady za hitanao io. Sa tsika hividy kolokolo araiky, zany ndraiky mampetsika akato. Eh eh, anà fô ho za, za pare lava, fa rehefa magnano kolokoloka io anao, sasany atanao friry, de sasany atanao lasaosiny, amin'igny amizay an. Somary asianao labera ny tragno ato mba hampakapakaragna vera hely. Oe! Ma, ny ady aminahy hikoragnan-jare zany e! Le kolikoliko geda be zany hon, ninaha amin'ny hoe boka tsy maintsy miady feno fogna zaha. Ela ny ela e! Tsy maintsy hihinagna raha tsara feky amin'ny ela boka tsy ninana kolikoliko ze. Ouii, hihinagna kolikoliko eky e! Andraso, zaho andeha amin'ny varavaragnan-jareo aketo hon, tarignesako raha volagnin-dre, satria baka tegna ny ady aminahy baka resaka fety raha volagnin-jare zany tegna tiako marigny. Asa mbô azo argent de poche edy zaho amin'izaho mandeha mitsangatsanga regny satria baka mama te mbola teo mahazo argent de poche antegna ndraiky 100 mille e, 50 mille farany ambany. Kay tsika mbô mitsangatsangana amin'ny isan-tragno akato fogna. Aha, io zany miankina amintsika foana. Anao za soferan'ny raha jiaby, na hoe andeha balabala tsika, na milologno an-tragno ato foana, mandihindihy ato. Manjary atao, manjary ampidirigny ato namako mpiara-miasa regny, magnano fety ato antsika. Anah fô base-n'ny raha jiaby. Ya, tegna tiako ndraiky antsika telo mianaka mandeha mitsangatsangana agny. Peh eh, roboka plan hoe. Tsy tiako eky zahay telo dia araiky zany agny nefa za ze raiky te hagnano lefy araiky izy zany hagnano ah tsy pare oe tsy tiako eky raha tany vahivy makoa be oe tsy karaha mamako ty hum hafa fô boka antegna tsy agnilan'ny ry aman-dreny tegna. Ho za ndraiky vadiko e. Aa. Nagnino mô za zay kô lefantsika am dadiny agny agny izy magnano vakansy magnano fety hely akagny atsika roa fô akato mihaignihaigny. Izy aminjany mbô akagny izy magnano fety mbô hitany ery fianakaviagnan'ny mamany. Tsy azoko mihitsy. Anà teo vôlagna tsika telo magnano fety ato mitsangatsangana salasala amizany. Ninakah zany boka hevitro fô ravady fa sô de zany fô tiany. Aha, sady ny tegna marigny anie tsy avoaniky anao chérie oe. Io zaza io tsy zanako. Nagnino? Efa iza ambarako anao zany e. Tsy zanako io fa zanaka ny avy ivelany avy agny izay nifanambady efa teo edy io zaza io. Fa zay ndraiky vadiko taloha io tsy nifampiteraka. Humm. Ary ino fô raha mbola tarimiana ho ze kato agnadikona izay agnatin'ny tragno kato. Koa eky nagnanjany io fa tsy nidoko tato. Izy amin'io tsy havana hely, tsy zan-kavana, tsy zan-kana. Abroso agny io e! Za maraigny fa tsy mila mahita io midoko akato. Humm maty zalah za e! Ho ahy Zagnahary e! Nanjary nagnanjany hiafaragna ny fiainako. Nefa naregny plan voalovoalohany igny karaha raha hilamigny. Izy ke zegny nafôsan'ny papa ny tegna marigny. Za ke efa tsy asiany vaiavy ifotony eky e. Hiaina hena eky za tô e. Ma Zagnahary e, mbô ho aiza eky za amin'ny andro fety be tô Zagnahary, ôlo jiaby ze samy magnano fety amin'ny tragnony ray aman-dreniny, antegna araiky ndia renireny, oa Zagnahary e mpiaza ô. Ma, oui za zany karaha faly mintsy za zany e, oui karaha tsy zakako mintsy raha amin'ny lohanahy zany, aleko za ndeha hoandry feky e, agny za mandindinika azy moa mafy aminahy loatra teny zany e. Karaha maregny tongotron'olo mandehandeha za zany. Aha. Zany mety tianà zany mety andeha hiboaka donc izy zany na andeha higiaka rano amin'ny lakozia any. Fa zao izy, raha ny volagnina tena ohatrany tsy dia tsara loatra, andeha aiza izy? Havan'ny mamany tsy hainy. Aiza moa tsy aiza zany eky ô. Anareo nifanambady tato kay havany tsisy nivezivezy te havan'ny vadinà zany. Efa marigny izy volaniko aminao zany Françoise e. Tsy haiko tany misy havana io ary fa nandaniako vola be mihitsy nitadiavako mamany izy io ndraiky havany fa tsy hita ka tsy kitiny ihany. Tsy possible zany Franco, ambara zah eto ny marigny na zah tiantianà na zah zay. Olo tsy zanaka hely tsy havanà ndeha tarimina akato takalonà zah. Mba matahora Zagnahary anao Françoise e. Lasa mirenireny tsisy tany dohany koa aparitaka antsika io. Ary tsisy olo apiditra tragno azy satria olo fa samby sahiragna. Ary fety krismasy ho avy. Aiza tany ivandravandrana io aiza? Anà mba matahora Zagnahary anao. Za tegna tsy te lalazana e! Za zay mila miala akato. Anahy tarimo olo tsy havanà tsy zôvinà. Za tsy mahavita zany tena marigny nah zany aleko za mibôgno izy kôfa magnanjany. Ok re, azo dinidiniko fa ny aligny mitondra fisainana. Na za boaka hely antany agny fa dignerigny tampoko mitsy za nareny raha volagninà zany. Heky aminà diniho malakilaky fa marandraigny za mila maregny valinteninà. Izy mô tsy zanany aby za zay, ela jiaby tarimigny akato, e magnano angataka lamba fety za tsy azahoany zany aby ka hitako izy mafy be zany, vôla zany tsy miboaka. Ary ohatran'ny maregny olo mandeha za zany, mety papa niboaka zany, ya tegna izy, za zalahy tegna tsisy hevitra fa za nde hiboaka aminazy agny e, za tsy maintsy mikoragna am papa za zeto i. Ino eky hevitry anah am raha ty? Tinah aloha tegna tsy zanako e. Zanako Olavia gny ndesin'i Robertina tantranoko tao. De Robertina tsy hay tany misy, tsy hay na maty na tsy hay na velona. Tsisy liana hely aby tamin'i Tinah io. Nefa ndraiky izy tsy mahay baba koa tsy za. Za koa anie diso amizany e, ino ma tokony nanambarako zany? Azafady papa e. Somary nangelingeligny za fa hikoragna aminà za e. Ah, anà manifôha? Aa za tafô e, na za tsy tafandry fe ko za avy nianatra leçon igny tsy tafandry za tegna tsy concentre papa. Fa ino ma tsy maha-concentre andana mandry fa andro haligny andro io. Ehe papa e, regniky baka raha nivolagnina ndraiky mama kely igny te. Tegna tsy miady aminahy papa e, za hitohavanareo akato zany. Manakory tsy akory zany papa za tegna mila fagnazavagna ary tegna mbola tegna mila fagnazavagna aminahy za papa. Eo indrindra tsika zay Tinah. Mandinika anazy mihitsy za mahatonga za miboaka antany mizaha lakintagna ndraiky davôlagna io mahatonga za mantotry am legno aketo io. Satria tsy zakan'ny saignanakahy mihitsy mahita anao irenireny. Havan'ny mamanà moa tsy haiky, ary anao koa teraka am havako agny, hain'ny havako reo anao tsy zanako. Atao karaha hoe akalefaka zare za koa anao alefako agny. Ke mbola handiniky za io zanako fa anao ndraiky aza matahotra fa hiezaka za. Papa, lafiko fialadianà papa, zah mbô tazomina re agnatin'ny tragno tô zah aza torovagna akato. Sa tianà mintsy papa mahita le zah mijaly mitsompotsompognô raha am laligna regny? Le tsy managna tragno mirenireny, mbô zah aby ka fety efa marikitry. Ary aveke samy miara-mahita antsika ze papa fa handro sara. Mahalegny havisaka harivariva aiza an-tanindrify fifiako papa, mbô diniho lalindaligny zalah zah fa mijaly zah ô, miangavy aminah zah mandongolitry aminah papa. Ya, anah aza mandongalitry zanako, ndà malôha anah mandro zah fa tadiavako hevitra zany, ndà ndà anah mandry amin'ny fandriagnanao any, zay, ndà mandry fa aza miasa loha amizany fa anjarako miasa loha amizany. Ao ia basy. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen'ny kely e. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen'ny. Akao anaty tragno novolagnin'ny chef secteur igny. Ody e! Eh, ampidiro ologno zany Tina. Ody reo ato! Ah, mandroso. Mbola tsara anao. Ah, sa salama ramose. Akato moa tragnon'i madame Robertina zany? Ah, ya akato, zah mintsy zanany. Zay, mitady azy baka zah io. Moa izay mety tsy ekao e, fa papako edy ka, asanao andeha am papako fogna. Ah, tsy eke zany Robertina, ah, tsy magnino na babanah fogna. Ah, ary mandroso basena ramose. Mipitripitraha am seza re hagny fantsôfika izy. Wa papa! Papa! Ah, nankôry zay? Misy ologno mitady anah akao e, misy lalahy zay tsy haiko aby. Ah, fa natanao am salon ao izy? Iao izy fa nampanteriko am seza ka. Ah. Ah, mbola tsara anao ramose? Euh, mbola tsara. Kabarinao avy agny. Ehe, kabary malôha tegna misy ramose e. Zah io mitady Robertina vadinao. Araka ny toa taratasin'ny fagnarahanay roa toa ihany. Taratasy momba ino moa ty ramose fa tsisy raha azoko onogno mihitsy ty. Nindragna vola 20 millions taminah gna izy. Afa hela sady efa tapitra efa hela koa fotoagna, izy aminjay tsy eto niboaka de nandehanako tamin'ny chef secteur tagny, za aminjay zany nataondry zareo tragno de ato. Tena azafady aminao ramose fa tsisy raha haiko mihitsy fandehan'ny trosa zany fa tsaratsara aminazy donc tadiavinao izy. Oh ramose, anah ne vadiny e, ato tragno anazy, izy zanany, za tsy mahay kabary maro fa tonga de aboahy izy, zao de zao. Marigny za vadiny, fampahafantariko anao zava-misy marigny. Efa tagno araiky za nitady azy, zay ndraiky zanany io, tapa-kevitry fa efa tsy hita izy, voatery za nanambady io vadiko amizeo io. Ke tsy hay na maty na velona izy, ke sarotra aminakahy tompoko andeha hiditra amin'ny taratasin'ny fanarahanareo. He! Koragnanà zany moa marigny sa raha juste ity lefa tô trosa tô fôna i? Tsa raha hazavanà ramose izy kô tsy mazavazava koragnanà niany? Bataiky entagna re jiaby akato niany. Zao izy, sao dia mbola tsy vadiko ary izy tamin'ny izy nagnano raha io, ary tsy teo mihitsy za tamin'ny are nagnano fifagnaragnanareo. Ke tsy haiko ramose na andeha aiza anao na andeha aiza, ary tsisy sôratra makasika antoka entagna anao io mihitsy amin'ny taratasy ty ato. Tsisy an'izany ato fa niragna vola 20 millions taminao izy, numéro karapanondronazy io miaraka amin'ny sonianazy, lagniny akeo koragnanareo amin'ny taratasy ty. Na zahay koa ne disaka nitady azy e! Izy io jusque za zao nanambady io vaiavy io, io vadiko amizao io. Zao raha ambariko anah ramose hoe, tegna zah vadinay kato, ary ena ze mbô mahita. Fa tsy ato olo nizavana. Ndana mandeha mizaha azy amy tany tokony ahitanao azy. Humm za sakafo magnambara kôfa hitako izy tsisy koragna lava fa tonga de gadrako ary igny koa mbola ambonin'ny tany toy am la terre tô i tsy maintsy hitako fogna ya zay andeha za. Humm zaza mampiditra andro matena i reninay zay zany mitrosatrosa raha amin'ologno any zay akato azon-draha. Ary mety zay zany no mahatonga mamanao nanjavona tampoka io satria milefa trosa 20 millions igny izy. Za tegna manome tsiny azy am raha ataony io. Mil kine mitrosatrosa vola amin'olo agny izy de hitany fa tsy voapodiny, tsy voaefa de milefa amizay izy de tadiaviny asôvy zany agnefa igny. Tsy maty mamanao io Tinah fa milefa trosan'olo. Mivônivôny agny izy. Za tsy magneky zany. Aleonao mibôgno miala ato Tinah o, anao ko hitany mirenireny mijaly amin'ny fon-tanagna akagny. Hitany fôna anao avy eo. Hainy miha mitady anao am farany. Oa papa za laza ta magnano zany e! Oa nana fa diso ka fogna nandeha nitady azy tsy nahita azy am tany zay nimboany tagny za zey indito rô va na aiza antany fifiako zalahy e! Oa papa miangavy anare za ô! Efa tsy babanah migidy raha jiaby akato afa zah. Ana amin'ny tsy zanany hely aby. Tsisy varany baka zahay tempo ana. Ana ko zanany mbola hafaka nef tato ana ho nitarimilay tato. Ianah tsy havany, tsy ezoviny hely, eh azafady eh miala tsigny aminah ngiah eh. Indafy eke na. Ary raha tsapako, mety eketo fô mamanah fa mivôny milefa trosan'ôlogno i bka izy. Ana ko hitany mitsimpotsimpogno raha am lalagna igny, tsy maintsy elainy fô na zanany mô tsy heny. Mala eh! Maty eh! Akory moa tao ô! Tsy maintsy handeha an-tegna koa fa tsy tian'ologno. Mafy eky zalahy. Ana za mitomagny akeo eh, ndao akany. Akory moa tako! Andeha za. Veloma basy papa ndraiky mamy. Ya veloma, andeha soa entagna ana jiaby, aza misy raha ambela ake. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-dreny kely e. Mijaly izaho. Mafy eky jalena zany e. Nanjary nagnanto hafaragnako zay niregniregny be nagnanto. Eh Zagnahary e, mbô tsinjovy zaho tô ambany fa tegna mafy ny jaly mahazo zaho e. Tegna tsy nampoiziko hagnanto fiaignananakahy fa mangidy aminahy marigny fiaignako zany e. Mitsimpotsimpogno raha amy bazary tô za zeo i. Tsy aiza hely entany hinagnana matsagna tô niany e. Fetin'ny Noely tô amin'io afa hafaka dimy andro afa tonga nefa ndreky antegna mirenireny magnanto tsisy entany pitrahagna tô doko andeha havody tragnon'ologno regny feky antegna mangataka hely hanigny hohanigny e satria boka fa tsy haiko entany didôko eky e. Nanjary kamboty tsy fidiny za zany avy amin'ny alifahagna mamako fô. Eh Zagnahary e mafy eky ny mahazo za zany e. Ologno harivariva jiaby tô afa mizaha antany hody agny aby igny magnorogno entagna ny magnorogno entagna avy mivarotro antegna igny tsy hay antany hody agna. Oui ary izy koa havy mahalegny be fa mandrohondrohogno be fa maizika aby vody lagnitry regny ndray ary antegna amin'io tsy dara hely misy tsy havagna hely ny hay tegna tsy haiko eky antany himboako zany e ary antegna amin'io tampoky mihinan-draha raha maloto raha hohanigny raha tsompotsompogny egny raha farian'ôlogno igny ma igny agny misy vahivy minday zaza igny agny angatahako hely sao de mba hitako raha hohaniko fogna. Angahoagna hely vôla ividianako raha hohanigny e! Za zany tegna tia hihinagna ka fa te hihorohoro aby za zany. Oa madame ô! Madame ô! Azafady hely, mbô omeza vôla hely ividianako raha hohaniky e! Na antegna tsy nizahavany, ndeha fô izy. Tegna dôko fa tany ho lefaka feky za io e, nefa antegna fijaliagna antegna fogna moa tsy antegna lefaka. Igny koa misy ramose araiky igny agny, asa zigny milefa mahaligny. Satria boka mekimeky zigny ndre mandeha. Ary fahitako zy karaha ologno mpiasam-panjakagna satria boka mizesta zy ndre. Madio be zay izy. Oa oa ramose ô azafady hely mba amaiza vôla hely zay fa ty hihinagna zah zany tegna le ty hihinagna aby zah zany koa raha fa tofanigny aby mangorohoro hegnenahy. Ha! Aza mba mitantagna ma ah membo. Tsisy hamegnagny. Oala eh! Aza ta magnanjany za ramose za ty hinagna mbô vonje hely amezy vôla za la eh na tsy fôntry angalako ty hinagna anahy zay fôgna. Tsy fantranao ma zany zaza ty. Mikisy hamegnagny ho anao. Tsy hitanao lambako madio be tantaninao. Ty misy 500 ndao mahazo tamarin ndraiky mokary am sisiny ry ty. Ya e eh misaotra fa nahazo edy baka tô ô. Ah mafy antegna mijaly lah eh. Antegna te igny efa tsy tiany hitantagna azy fogna eky igny. Marigny eh. Humm ah. Ary mahalegny zany karaha fa ho avy izy ndre karaha fa miripiripy e. Za isa andeha amy garazin'ny karana ireo feky hififify ero satria boka tsisy entany ndia hidôgna za. Milaza hififify aketo feky eh satria boka misy misy ologno hagny ndreo hififify aminazy ake fô za eh. Ma, vôla 500 hely nazo tamin'ny lalahy igny, na nazahoagna azy efa raharaha. Amin'io koa ny tany nividianagna raha hohanigny efa mifôdy be MZI. Atakôry niany eto eky e! Asa tsy foatiko za tô niany amin'ny mosary. Ehe, tô niany dôko. Amboamboariko fe korokorofiko ny taoly aby reto agny, fififiako ato, ato zaho mandry hariva. Na de manintsy tsisy daramo, mifiritiko feky zaho akato niany. Ary ino koa moa raha tanimboa marikitry zato hany? Ale! Ale! Izay amin'ny membo! Ah, izay amin'ny kobakaly! Tsy hain'antany! Ah, Zagnahary! He, mafy zalahy jaly. Ondry miaraka amin'ny fandroaka eto niany! Izy koa zalahy mbô amin'ny tanàgna tô mamako, mbô fa hitany fô zah zay ô! Jaly be mahazo zah tô! Tô zalahy tsy nanindraha eky eh! Eh! Tiako mahita mamako eky zah zany eh! Ary heky bebaka mamako zay ho agny magnano fety sambatra ary papako koa magnano fety sambatra agny antegna igny maty nijaly. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizaigny kely e. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizaigny kely e. Antsoin'olo tsisy vôla zalah vidin'ny vôrogno reto eh! Akôho kô tsy roy aligny tsy mahazo, eh kô vidin'ny gisa enigny aligny, kolokoloko baka ray hetsy latsaka lasiteny. Ma! Za tsy masaky vidin'ny kolokoloko eh! Tsy maintsy atako gisa fô tô niany, satria zay sy ramoseko fô ka mampy zay tsara i! Sady za zebaka fa ndividy raha aroso tô edy, avy eo gisa i avariky agnaty panier ô ka tô. Avy eo tapany eta friry de tapany eta saosy satria zany raha novolagnin'i ramoseky tamzigny. Mama, tsy ndriky mama kely eky igny agny, mahavesatra entagna izany, ary vôntro raha ndesiny rô ndreo, asa hikajiky izy igny, nefa ndreky za zany tsy masaiky, asa asiahany koa za niany hikajiky azy. Raha ôhatra mô za ze ko hangataka aminazy ke tsy hamezana. Ary haiky be izay misy lamone izay misy na mividy raha io mety misy vola marina izy kay hum am lafiny agnohatra izaho tsy raha hagnasaha azy igny ary handro fety jiaby igny hay be i mety tsy ahidy aminaha niany ohariko volagniny fô ah mbola tsara maman. Mbala tsara oazy môna nankôry. Harena zany mahimbo sady maloto koa izy amin'io. Ma mitete hely malôha e! Aza mandeha mipetapetaka tô malôha. Sady za boka zantsôvina mama eky malôha mô mahamegnamengnatra za. Anandre maloto loatra. Ah ya azafady basy mama kely. Azafady hely mbô meso hely vôla za mama mbô hinanako matsagna satria boka olo jiaby ze mifety aby igny za magnantôta ako na de 2000 hely fogna juste hinanako niany fogna na hoako misy lamone miangavy anah za. Ary mamanao mbola tsy tanà fô? Afa efatr'andro nialana taminay tanàna ankôry aiza tany misy azy? Ary nipetraka aiza anà mandritra ny efatr'andro zany? Aiza tany hinananà? He, izy koa azoko natao edy nitomagny am bazary tô nitomagny za fa akôry mô antegna tsy lefaka misy fagnahy be. Tsisy tragno antany idohagna. Mandry ambany latabatr'olo aby mivavy mivarotro feliky re zaha avekeo aminjegny. Amin'ny barazin-karany re. Ake zay an-tany mahaligny andro feky an-tany indriagna. Tsisy an-tany idohagna. Avy akeo moa resaka sakafo zany. Mihinagna raha mipetrapetraka. Izy koa moa antegna sendra moa misy olo hely mafiregny antegna igny, igny mbô mihinagna hely mahazo 500 hely amin'ologno antegna mangataka. Raha magnandregny feky mama kely e. Indray 5000 zegny. Koa tody za tandremo magnantsognantso za mama zany fa mampimegnamengnatra zaho. Ampitoviziko mpangataka jiaby mitovy amin'ny le mandalondalo amin'regny lalagna regny enah ko mahita za. Ah ia eh efa isaoragna edy baka azy toy eh misaotra anah mama kely eh mitombo be tany nialanao mama kely eh enga anie Zagnahary hitahana amina nagnamia 5000 zah tô. Ia zay malôha eh. Oa azafady hely za mbola nisy raha digna tsy aky toniako anah mama kely eh za moa izy ko am Noël io tsy afaka andihinagna hely aminareo kagny. Ino ino nahita gisa indesiko tô baka anao i. Topasako aminà rano mafanan'izy tô ndao akagny baka. Oaro hely zavanao azy. Mamanà tadiavo mandrapavoan'ny Noël zegny. Wala! Ma! Na handeha hihinagna hely akagny efa tsy mbô ny mama kely. Eh! Mbô firiagna Zagnahary mbô ho lôsogno raha magnalokaloko fiaignagna anah zany eh! Mahafijaly mahazo zaza nisy koa mbô mizaha dia na ao ambony eka tokony mbô ahitana heliny mangirigna zaha. Nefa vaiavy igny zay voalohany nidriky tantragnonay ta tsy ary nadio be nagnano igny aby nalotoloto koa izy avy amy tany nisy azy tany papako aminjegny nampadio azy izy efa ngengegny be igny tsy tia ho antegna na antegna fa hehe tsisy te hilala antegna izy e. Za ndraiky tsy magnozogno azy moa. Zagnahary mahita raha jiaby e etsy zay mifampitsinjo enganie samby ho lava handro iaignagna aby zahe. Moa sady za zany hiaraka taxi lasiteny moa sao de mbola arahin'olo lefaka igny fô. Taxi! Taxi! Atero Ambalabe de za fady. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Akory moa natoa ranabave e, sao mandeha hivavaka moa? Tsy ka taloha boka karaha mbola mandeha hivavaka, manao akory anao toa agny? Fa nagnova? Eh, mbola mivavaka ndraiky fô za zany niany mbola kamo eh. Ary toa marigny dôko sao dia mahazo le koragnan'olo igny hoe tsy mandeha mivavaka koa sandry Noely. Anà zany ndraiky karaha tanà mahitsy be koragna. Ia, metimety efa aminjany edy za mbô mandeha mivavaka fa kô niany za mbola kamo eh. Ah, eh eh. Zany baka i Rahamalala moa akamagna zany samy amin'ny hinazy fa ary aiza moa ry valilahy ranabavy karaha tsara ry regninay. Ma, za aza ampikoragnesinao aminjany eh! Zany koa nisy te avy tatô fa matoa tsy avy tatô dikan'izany efa tsisy, efa vita tagny zany. Ah, ary aiza Sydney amizany? Agny izy eo mipapany agny fô raha tegna mampiasa lôha za io malô le tady vôla atako aketo ino raha ampiasako vôla anahy za hamelon-tegna aketo fô zany tegna mampiasa lôha za io fô za kôfa misy tady vôla tsy maintsy afariko etoa fô zanako zany. Ranabavy a! Misy vôla zany anao io fa magnano sariky matimaty. Za kony tsy magnano sariky matimaty fô mbola tsy haiko raha ataoko aketo za fa aminakahy misy vôla 20 millions zay nindesiko avy tagny zegny vôla tiako ampiasaigny io tsy haiko aminjay ino raha ampiasako izy aketo. Ah, 20 millions? Fa za misy solution hely ambarako anao fa zay boka mbola meky nivavaka, alena magnatogno Stephano fa igny mety hagnome solution amizany. Satria boka Stephano igny zay fa avy nanagna 20 millions karaha ninahy zany fa ninazy nampiasainy tantragno nahodikodiny de lasa nisy vola izy agny. Ary izy moa tsy mivavaka? Kay matotra an-tragno akao fô izy aminjay keo i. Stephano oa! Regny olo fa namadiky pazy regny kony fa tegna fa nagnamboho fiangonagna e, tsary nandeha nagnagny eky. Asikasike tô ranabavy fa mandigny tromba hitragnana aminazy feky mô kô ny fandehanagna mivavaka he veloma e. Voilà! Raha tromba avy aiza zao avy ake raha no hisy tromba zany e? Ehe io boka ranabavy tegna fa tsy hay raha magnan'io, asa tromban-drô avy hitragnana aminazy io, olo tsy mandeha leglizy mboka fa karakaraha magnanjany edy raha iambesagna tragno akao e. Eh za tsy namany aminjany eky eh, za ko ndraiky kamokamo mivavaka fô fa za tsy amindreo. Ary ino moa raha ndraiky karaha maresaka regny ke antragno anazy eka, karaha mikidobokidoboky ndraiky karaha maregny feon'ny koridogno, ataoko hira amin'ny carte zy hitako le tegna izy tsy haiky. Oa zy moa zany eh, Ragnantsika ko misy tromba e! Izy lastey joary ny raha io akala. Moa nangala vaiavy misy tromba. Eh nangala eh! Mbô mbô fa hery mama ndraiky raha zany ty. Oa ranabavy e! I fa tsy haitsony raha magnan'io na hery mama nampisaraka zare ty mbola tiky e! Tsy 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 nagneky e! Ary vaiavy io hafa mitaholo eh! Tsisy kileboka zany nahay grave e! Mitaholo eky. Ary tegna mitaholo eh! Ana zay ranabaviko hoe mandeha kamo tantara hoe misy problème hehe! Ana niany tanjare misy raha magnalikaliko anao agny beka na veboka mandeha ka maty vôla ka anao eh! Zah bak tsy andeha akagny ino moa raha hidiako amindry akagny sady vaiavy izy io tsy tongatongako hiagnana izy io. Ooh ranabavy igny tsy de mikoragna amin'olo loatra igny moa tegna tsy mikoragna amin'olo marigny. Ia ranabavy fô koragna mandeha fô lera koa mipasy za io boka mbola andeha hamonjy lera am-pivavahagna agny ke andeha zaho eh. Ia eh mivavaha ho anay eh. Miasa loha ndraiky zah zany eh andeha amin'ny tragnon'i Stefano agny. Ataoko akory ny hikoragna aminjare nefa raha ny vadiny tsy de metimety aminakahy tsara be keny. Ary le vadiny tsy mivôlambôlagna igny tsy mi tegna. Tsy de mety aminakahy loatra. Ah za tsy hihinagna raha antragnondre zany tegna hitako fehiny fa za koa ty koragna aminazy izy niany antsofoky antragno anahy atao ko tsy antany ake fa zay mikoragna. Blé za zany andeha agny tandregny sosokevitry hely avy aminazy agny fô za io miasa loha koa ino anaovako velontegna anahy aketo lasa gadrako tragno andeha akagny za zany. Oa! Raha lôsogno aiza ko madamo anahy igny? Mbala agnaty ladosy fô! Za io tiako misy raha mampahatsikitsiky fô anahy zegny. Ndre milaha regny feon'ny korodogno antsantromba araiky zegny zalahy niady amy fô anahy e, karaha tiako. Ale magnano zegny mampagnantso zare avy andrefagna regny. Ha! Milamigny ko zalahy raha zegny e. Oa! Ary ino koa moa raha avy any ranabavy reo hatô? Mba tsy nafapo azy fô anjara lova namezako azy igny? Ah! Mblafo izy io avy atô tandresa raha koragniny. Oa zalah! Avy etô ko nefa maharegny radio carte-nareo akao amin'ny hira mandeha korokorodogn'ny tromba fogna. Oa anare zalah mahavita mitandregny raha tsy manjary eh! Ah! Anà mandroso, mbala tsara anà. Ah, za lagniny eto fogna, lagniny eto fô za an-tany aketo fô tsika mikoragna. Ah, izy koa magnano zay ataoko môramôra ry radio carte tô eh. Azafady hely edy Stefano o! Ana io moa nanjary johary ana am tromba ny vadinà re? Ary efa regniregniko fa mitahôly zany tromba reo akato. Marigny moa zany sa tsy marigny malôha? Ôhô, ranabaviko atô. Mitahôlo! Firy ôlo mandeha ake aminay ake? Zahegny tatahagna hegny e, ndraiky zaraha tsara hitady vazaha. Azahoam-bôlako zo a, diram-bôla fô, tanà za eto za hantany ake mandrosory mitandregny raha zegny. O za de Robertinao, aiza moa valilahy a? Sa rehefa nisaraka? Karaha tsary nindrasina aketo. Are kôfa nisaraka, anà tokony mandeha aminà hely karakarainay mikasikasiky izy zegny, satria afaka tahainay raha magnanjegny, afaka mipody ake EDG o. Za Stefano zanaovana koragna mikasiky zany azafady e! Matoa za tsy nitonga ôlogno zany tatô koa za efa hempaka aminazy, za tô fa tsy mila zany eky. Bon! Ary kabarinao e, alefaso raha koragninao fa zaho io tena tsy maro koragna aminao satria hantsantsombà raiky zegny tiako marigny. Mana tô tegna mampalahelo za Stefano e! Tsaroanà ndriky atsika koa ny sekoly alahady tamy talôha tagny e! Kay lasa magnan'io aminjay fombanà anao koa fa geda? Fitaizan'ny ry mama ndraiky papatsika zay isaka dimanche l'église zare f'ty ndraiky koa fa maty tô raha natana Stefano tô tegna tsy mety amindre raha atana tô fa raha atana fogna e! Ah hiezaka hivavaka anà ndraiky za Stefano o izy koa fa tegna magnan'izany nanaovana fiaignana satria tegna mampalahelo za hanandre sady mafiregny za koa. Tsy magnino zegny e! Hikosoko anah koa zah ko mba hahazo valilahy soa. Sagnatria ny vavanah zah tsy mila kôsikôsiko zany, zany haveke fa kô anjara valilahinare zany. Anah moa andeha nety zah sa ino raha dianah? Ary ambarako anah tsara be Robertina, baba ndraiky mama teo tsy nampisaraka zah, ko anao hum na sasako fôtony fô i. Ary tsara ho hainao e, tsy hampisaraka anare ny tegna hantondiako fa za misy koragna tiako atao amina. Tsisy idirako tam vadiagnanare satria efa vadiagna edy zy izy avy te avy teto. Ary mazava ho azy baka zay. Raha dianà volagno fa aza andesigny lavitry loatra raha koragninà. Ah tsy haiko tsy tonga lavitry baka fô tafy lasa saigny hely nandiniky fiaignananà fô za igny te. Ya, ambelantsika koragna zany. Ary zao abazy Stefano e! Za akao misy vôla. Misy vôla 20 millions zay aminahy akao, za aminjay ndraiky mbô hangataka sosokevitry aminà hoe ino zany ny raha ampiasako vôlanahy mbô hampitômbotômbo azy mbô hahafahako magnano velon-tegna amy tanàgnantsika aketo. Oah! Zy moa zaigny! Ndesa tô vôla 20 millions-nà zaigny jorojoroagna hely agnantsôvagna antsika trômban'i madamo anahy agny, avy eo zare vike magnambara hoe agny andehanantsy tô eh! Zay tokony atantsika zeo. Sagnatria ny vavana. Ngiako anao e izy koa fa zany koragna tanao amina satria tsy zany raha nageda zah e. Hein! Ambarana namorse-na aby ka zaho i! Za ko tsy namorse-na nandeha tatô e! Manjary mandeha ana! Ana ko nangà soso-kevitry taminah e! Ana nameziko hely igny tsy tianà! Kalefako olo. Ary ambarako anareo tsara be Robertina. Afa maro olo mangala soso-kevitry aminah zay raha sy karakara zegny! Ana havagna ndraiky tsy angano koa! Ah! Raharaha raha ataoko anao to, ino raha tokony ataoko anao e? Mbala dinihiko akaiky raha ataoko anao e. Koa fiainagn'olo mande mandeha aketo, mandeha mahitsy. Ninà ndraiky, igny vavanà natanao e. Za Stefano ialanao amin'izany e, za tsy mila zany ho za fa heveriko mbôl nanjary tavandraiky amin'ny sosokevitra hafa fôna igny ty. Ino moa raha ilavako hasihasigninare zany? Tsy mila jôrijôry zany vôlanah to amin'ny jôrin-tromba koa. Tsisy raha ilavako zany amin'ny fiaignanah. Aô, ho hitantsika akeo ary zagny e! Ary vavabenao, afaregnin'ny masony kozio e! Manjary mandeha anao e! Masigna tsy miasa aminahy e, sady handeha lesy tiako fa tsy tamagna aminareo aketo zaha. Hum! Ampakipakariko mafimafy edy hiran-tromba tô. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Oa! Ary izy igny agny ramose teto nazahoako 500 igny. Ambila andeha tongotra izy e. Lehilahy tokony tsara misikiny lamba ratsy e. Izy zalahy mpiasam-panjakagna fogna an! Izy teto io nagnano lamba tsara koa, izy ze nagnano lamba tsara koa. Io agny mety misimisy mintsy lalahy igny agny e. Mahevan-draha sambotra koa ny zanaka tô agny e! Satria bôka zare misy vôla. Magnano fety sambotra izy e io a! Azafady ramose e! Sao dia mba misy vola hely aminah ka hinanako hely matsagna, ny ahy tô fa tsy hihinagna koa e! Ah! Efa avy koa zaza ty e! Ah! Zaho ramose mbô za tamagna anjany mafy ko ny jaly mahazo zaha io e! Mbô mezo hely lahy e! Efa teneniko mako anao, ny lambako aza tazotazomina karan'io. Andraso maloha a! Anontaniako tsara maloha anao, tsy mazava aminay mako anao io. Ia marina ma ray aman-dreninao io? Eh! Ny tegna marigny ramose o! Ry aman-dreniko tô tegna tsy haiky. Raha azoko tsara zany ianao, olo lefaka. Eh eh! Za ramose tsy lefaka fa ologno mijaly fogna. Tsy lefaka zaha. Ka agnanaovako anao mola manko ny agnaran'ny ray aman-dreninao ndraiky misy an'ny papanao tsy hainao. Oe! Tantara lava be zany ramose. Izy koa mety vôla fogna amezo zaho hinanako matsagna. Ka izao ary ka izy. Aiza zany ianao mipetraky? Za ramose tsisy tany pitrahagna fa zay tany mahaligny andro fogna ho andriagna. Ke tsisy fianakaviananao eto zany am tanagna ty eto? Izy baka ramose finambarako anah teo igny tantara lava be o za, ny tegna marigny tegna mbola tsisy eh. Anao io ma zany firy tao anao io? Za ramose 13 taogno. Zaho ary ka izy. Aminay aty ndraiky mbola misy argent de poche 5000 amezako anao izy ty foiko anao. Ka amin'ny magnaraka izy koa mahita anay ianao de fadio mihitsy maloha mitagnatagna lambako alohan'ny anao hiresaka aminay. Ah ya, misaotra, misaotra ramose fa voaray izany, tsy hitako eky raha tsy tiana azany. Zay ramose fa za mandalo e, misaotra, enga anie. Mitombo be tany nialany. Ah! Izy koa za nandiniky, tegna mampalahelo anay zaza igny, atao akory ma zany fa mety efa igny angamba nitondran-Jagnahary anazy, ka iaho otrany mahita hevitra mba tsy agnelingelegnan zaho amy lalagny, mety ho asoriko amy tanagnan'Antsohihy eto izy igny, mety alefako a Befandriana izy igny na Mandritsara. Tsy mampagnino anay na hiantoka frais nazy amin'ny lalagna ndraiky dépense nazy, agny koa izy manohy an'le hoe fangatany amin'olo io. Satria manko izy koa izy mbola antsoy eto, ze tany misy anah de hainy, tsy maintsy ambesany amin'ny lalagna iaho. Kanefa problème-ko ty zany, tsy zakako mihitsy mahita olo magnano karan'io, mora malahelo za. Zay mihitsy hevitra hitako mety. Izy koa mbola hitako igny. Tonga dia efa tsisy atak'andro fa tonga dia efa alefako igny. Ambilao izy magnano fety an-tanagnan'olo agny. Mijaly zaho, tegna mijaly Sahiragna taizen-drenikely Mijaly zaho, tegna mijaly Sahiragna taizen-drenikely Efa gisto foana moa zany kabakatsika amin'ny krismasy io sa misy raha hafa ankoatran'ity? Ia, fa io edy. Avy eo fangarony fogna sisa mbola hivangaigny. Ao, ary amezo hanigny matetitetiky basy gisa izy tsao mahia izy mandrapahavian'ny Noël zany. Satria baka mbola misy telotelo andro zay vao avy fetin'ny Noël io. Manjary mahia eo de tsisy vara nividiananao azy alohan'ny fotoagna. Oa, hanigny na zay kay mahampy be kely mbola atakory loatra e. Ahay, ok ary e. Heya, zay indraiky nisy raha hitako ta bazary tagny e, za nividy gisy. Aa. Tagny za nikanao, loto tsy loto, moana finegnanegnitrako ne. Nagnantso mama zah moa de andao agny aho hoy zah taminazy. Nangataka vôla hely zay taminahy, vôla vidianany hanigninazy mantsagna zany de namezako 5000 hely izy. Zany? Ke mbola tsy hitan'i mama zany izy mirenireny am tanagna aty? Moa zany hozy taminahy mbola tsy hitako mamako hozy fa izy akagny rô ma loto, hantsigny, mantsigny na na tsisy tipetaka marigny azy na na tsy tegna niteheo azy de na kô tôjy azy. Trô lefaka izy akagny fa raha nampiavaka azy fô fagnahinazy mbala tsy losogno. Mampalahelo za ndraiky anie zigny e. Magnino ma zigny izy koa ampodisika ato satria lasa enjehin'eritreritra za magnonofy fô za isak'aligny karaha. Karaha misy raha magnery za mafy agnampody izy an-tragno ato. Ino, ino, aza mipodipody magnondroke koragna zany fa zany koa mipody ake, lasa zah koa mandeha, ndesiko bangazena. Tsy azoko mitsy anie Françoise e! Ino moa tegna alaignanao anazy igny? Tsy mba zaranao antsika mba misy namagna ato manampinampy anao ato, antsika anie mba olo misy atao foana, mba misy hanigny antsika akeo, tsy haiko. Ino ma problème nareo are tsy sary niady de tianao mahita anazy mijaly mitsimbotsimbono raha maloto akagny izy mantsigny regninao agny zany. Zah franco tsy tia ho igny olo tsy havana tsy zanaka andihy tarimigny akato zah tsy mavita zany eh tegna tsy vitako ale havako alaigny tarimintsika akato koa f'ty tarim'olo. Aoy eh eh. Za ndraiky bôko fa elako tsiny amin'ny Zagnahary fa tsy avy aminahy no tsy petrany akato. Eh tsy haiky eh, na avy aminahy na tsy avy aminahy fa zah tsy mila azy. Na maman nitondra azy tsy vôlagna tsy miasa lôha aminazy eh na ndraiky vaky lôha aminazy. Fa hitako na aia koa na manantodin-dokotra eh, vaky tratra amin'ny ratsin'ny tegna. Ah aoy, ndao ary eh. Fa hono hoa, tsary nanontonianao izy hoe aiza izy mipetraka amizeo? Oa, afa nagnontaniako by raha volagnina zany, mandry zany, mandry ambanin'ny latabitran'olo mivarotro re, mandry amy sisin'ny barazin'ny karany zany, ehe fa izy edy raha mitovy azy e, gardien regny raha mitovy azy e, tsy ka vôlagna i. Zay ko tato tateky e, tsy mahita hevitry tafagnano lalahy e, ary izy akagny fa may geda fô. Ah zalahy a! Tsy sitrapoko ndraiky nahatonga izy nijaly nagnano zany Françoise fa ata manankory e! Anah moa tiako, izy ko moa tsy zanako fa tafiditra agnedahedany zany zaho e! Magnino izy koa ohatra hoe anah mandeha bazary manaraka koa mahita azy amin'ny krismasy avy izy mba namantsika homagna akato. Afa nivolagniny taminakahy mintsy ny raha nivolagnina azy any am krismasy zegny ano ivahiny eto za tsy mila azy ay tegna tsy mety aminahy mintsy. Amin'ny za tegna mbô tenda vy. Izy endrika andeha agnano ka andeha andeha hiditra akato tsy mety aminahy tegna tsy mety. Angelingeligny fahasambaragna anahy agnatin'ny tragno malalaka be to. Ndao ary e! Eh eh! Hitantsika eo zany fa Zagnahary io ndraiky mampiaka masôva amin'ologno tsiraikiraiky. Fa zanaky aloha tsy malaigny azy e! Fa avy aminao no nahatonga izy nagnan'igny. Fa agny ndraiky andro araiky amen-Jagnahary azy, tsy maintsy mbola ahiratra aminazy foana fiainagna io. Eh donc eh! Izy koa mbola hahiritra fiainagnanazy, izy koa lavalavahagna anjay fogna, eh tafagnano lalahy am farany eh! Oh ok, ndalo aro amizay hanigny fa tsy ka hihinagna raha zany fa lasa tafiditra hiasa loha za nandiniky fiainan'i Tinah zany. Fety avy, krismasy, malegny magnano ny ataony isak'arivariva, zanak'olo mijaly agny, raharaha eh, tegna mafy aminazy fiainagna tô. Ia, ambelako malôha anao eh, za ndeha agnamboatra hanignintsika, ko andiniky zany fô kiaka fô handry tô niany. Zay, za ko mahita Tinah igny a bazary agny na amy lalagna, tsy maintsy amezako vôla izy. Mba magnadidio aigny hely izy mba afahany miadagna sy mifaly amin'ny andro krismasy ho avy io. Zany hoe tsy maintsy asiako vôla fô am-paosy anaha za miboaka an-tragno mandeha miasa regny. Eh Zagnahary e, anofanao jiazy zaho miboaka avy eo fa mba hagnano adidiko aminazy za. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-dreny kely e. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-dreny kely e. Asa mbô manakory eky zanako zay izy napetrako am franco akagny hum tena vadihany franco tany vadiny akao tsy maintsy gadrako fô igny angalako detournement gadrako mandrapahafatiny mintsy ke zanako mbola 13 ans igny mbola classe de cinquième zany ahodikodiny aka ah tsy maintsy faiziko fô izy fa tsy possible eh. Nefa izy koa mbol mandiniky mbô misy fagnahy tokony raisiny karaha zanany naterany zanako igny satria zaza igny koa fa nahazondraha efa igny edy papany heny fa tsy hay ndreky olo samby am fagnahy anazy. Eh zanako ô, tsy halako eky anah igny fogna fa le zah nitonga vôlan'olo fontry be tô hagny mbô agnamboarantsika fiaignagna tsika am tanagna tô, zany fô tegna antony nandaozako anah igny eh. Nefa ndraiky anah igny tegna tsy foko fa atao akôry e. Indraiky amin'ny andro araiky mbola ho hisy fotoagna antsika roa hifanojo fô zanako fa iareto hely fô fiainagna e, tsy haiky aby amin'ny raha mahazo anao akagny sa manakôry e, fa za mamanà ndraiky tsy magnadigna anà fa mbola ho avy fotoagna antsika roa hifanojo fô zanako ô. Fa raha tegna azo antoko fogna aminjy ke zay Franco tsy maintsy magnano vaiavy ary tsy maintsy indesiny an-tragnonay ao aka fogna. Za ndraiky tsy magnady azy amin'igny amin'ny lafiny araiky fa. Sode fogna zanako tandre taiza ndreny kely e! Tegna tsy maintsy ampahitako mason'angitra fô zare fô tsy possible aminahy zanako hijaly magnanjany ary ze vaiavy takako ka tsy maintsy igny fô azondrahanahy zanako fô tegna hitako fa tsy mety aminahy raha tandre zanako na zovy na zovy zany ze vaiavy takako ka hein! Mahita raha fô zare fivadiany zah tsy hanabataba vadiagnandre fa zanako fô tegna tsy tiako mijaly e! Ah, sady numéro nazy zay mbola ambadiky tsianjery. Ndraso zagnery Canada kre magnantso azy. Ata sary maty mintsy kony zah eh, sao de izy mbô mihinakinaka zanako igny de mbô tany tsara karakara zany zanako akagny. Akôry ranabavy e, karaha manjo ny mangala dongo, raha ngôma mô? Ah, justement, azafady edy ranadahy. Aha. Zahy misy raha hely raha hena tô hagny. Zahy boka tafandiniky zanako igny zahy igny te asa manakôry o zaha. Ana hitseky raha ke agnantso numéro tô hagny. Tanà numéro tô, izy tô numéro ny vadiky tagny, zanako aminjay mipetraka aminazy aka tsy haiky aby zanako ze sa manakôry. Ke cri téléphone naka ndraiky misy crédit. Zany zay ndraiky raha tsara lany akato, misy izy tô zay. Ma tegna miangavy anah zah ranadahy e, numéro toa antsôvo de volagnina aminazy zany hoe maty maman'i Dina o, de karakara tsara zanany e, zany fô hafatra ambaranao aminazy, Robertina volagnina naty de Tina karkareo e. Hum, tsy azoko tsara be raha tiana volagnina ranabavy. Ino ma mahatonga anao mihinagna vaovao ratsy be magnanjany? Ehe, zany Elifazo fô raha zany fô izy efa vita tantaraiko aminah basy tsy magnino. Aa, zany amiko tsy voantantara aminah tegna tsy keky fa misy tô malôha numéro zany. Ya, izy tô hagny. Aa, ok, ambaiso basy izy tô antsovintsika. Aa, zany misônina izy zany. Allô! Allô, iza io azafady? Anah moa izy vadin'i Robertina zany? Ah ya, izaho mihitsy fika. Ah, akory zay? Ato baka tegna misy vaovao zay oe, somary vaovao ratsiratsy izy io. Maty zalah vadinao oe, de magnarakaraka zany moa zanany leho aminao agny zany karakare tsara fô tegna fa nandao ny tany Robertina. Zany aky! Mangakory aky zany? Ke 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 aiza moa izy amizeo io? Aiza i faty io amizeo? Ah, izaho doko tsy de lava koragna aminah moa crédit fa ho lany, veloma anao eh! Zalahy eh, miakagnakagna feon'le maty igny, mbola ho agny izy mbô va niasa lôha hely e. Misaotra ranadahy eh, tegna misaotra fa Zegny te tegna fa niasa lôha mandiniky zanako fô boka zahy. Ary ino ma raha tianà zany ranabavy? Anà koa fa hitanao hisaraka aminazy vogno, zaza tokony resy natao tao fa izy zany ambela na ho agny mijaly akagny. Eh anà ndraiky aza taitra aminjany aby ranadahy fa zigny mbola halaiko fô fa zay mbola misy problème be zany tsy angalako zanako igny fa igny ndraiky tsy ela efa alaiky aminahy edy zigny fô na za koa mbô mafiregny azy. Aô, ary manao akôry zareo ko magnantso numéro nahy to? Ma ataovy liste noire eh aza raisigny appel-njare. Aa ia, mazava zany. Aa misaotra eh, tegna misaotra anah fa zegny ty tegna sahiragna tam raha igny ty. Eh, ny amin'igny malôha tsisy fisaoragna. Misy raha tsy mazavazava aminah raha tany ranabavy ty, karaha hoe natanaty izy. Hum, tsy maintsy mbola antsoviko fô numéro tô niany fô ampiasako izy teliteky kely lôsogno mandeha agny za avy eo magnantso azy. Mba hazavako hoe ino marigny raha mitranga akagny. Sao de ranabavy tô olo mba fa tsy nanjary tagny de milefa aminay atô izy mialokaloka aminay atô. Tsara hazava tsara be raha magnanjany. Sa izy tô somary nizavagna am radaran'i Stefano agny, agny zay boka magnano mahitahita raha zay zareo agny zay. Nefa antegna mbô mijeso mbô mitsivotro agnaty eglizy. Ah! Zany zalahy tsy possible koa raiky zany eh. Mijaly izaho, tegna mijaly e. Aiza moa za tô ramose oe? Anao magnaraha za anao fa misy place andeha itondrasako anao. Oa! Tsy azoko baka e! Ary za karaha indesina ao am-parikazy itony. Ah zao izy mademoiselle, ity misy vola 20 000 amezako anao. De alefako Amanditsaragny anao, hitanao supretera mena io, mitsiforo ao anao de Amanditsaragny anao mijanona. Mah ramose oe, agny kony tsisy ologno heky e, agny tsisy fianakaviagna anah fô eky e. Aiza ary ka tiatianao, angala vola roa aligna aty de mandeha, soit alaiko vola io de mijanogna eto Antsohihy eto anao. Ah ia basy amezao tô fogna basy vola io fa handeha zaha. Zao ary ka izy a, mitsiforo anao agnatin'ny cyprintera io ty volanao, 20 000. Fa za ndraiky andeha agnefa frais-nao amin'ny chauffeur ary. Tandremo anao tsy mibilibilisatra ao na hagnano raha tsy manjary akao fa regniky koa hitako anao mbola mielakelagna antsoy eto, gadraiko anao. Ah ia, amin'igny mahazo matoky anah ramose fa misaotra betsaka ny amin'io. Ao, alao midira anao fa iaho andeha agnefa frais-nao. Ke manakôry eky lambanah mantsigny be tô tsy ho alalôlogno tôbily araiky aminaha eky. Zay, misy ladosy am terrain briserie, aska anao indesiko magnagny mandeha mandro de sasao tegna koseho sara mintsy vatagnanao io, de vita io mitsofoko agnaty tomobily anao de mandeha. Le problème ane ramose o lambanah mintsy ny tegna maloto amin'izy tô e, za tsisy le soloagna eky. Hitanao ry am sisiny ry, ampitan'ny parkage ry, misy mandafo fripy io, mitadiava le lamba tianao eo anao na t-shirt na kilaoty vidinao na short, za magnefa anazy avy eo, andao misafidy ny tianao ry anao. Malakilaky manko anao fa zaho tsy de miambigna anao loatra fa mbola maro asako io. Ah ia ramose, ia malaky fogna zaha. Ma, agnano fety e Mandritsara eky e! Tô tanagna mbô tsary nimboako eky Mandritsara zany môla zany fô regniky. Zay, izy koa igny viavy igny mandeha Mandritsara igny, tsy magnelingeligna zay eky am place iny tsy fisakasakanana zay isan'andro. Za amin'io efa fa afa-baraka olo jiaby mahita za amin'igny lalagna io sosotony ny lambako. Ah, pare ramose hoe nahazo zaha. Ah, ya. Ao izy io mba tsaratsara mba magneva anao. Atsika amizay isika. Zay. Agny ianao magnano fety, magnanaova fety sambatra anao. Tsy mila mielakelagna antsoy eto. Fa izy koa mbola regniko anao mbola hitako aketo. Gadraiko anao dia efa mampitandrigna anao eto zay. Ia ramose ô, izy koa amin'igny edy mahazo matoky enà fa tsy maintsy ekagny zaha. Zay ary. Bon voyage ianao. Humm. Andeha mandry tsara zah tô. Ia. Tanagna ndreky kony akagny fa le antegna tsisy tany idôgna tsisy tany hay antegna antsoy eto baka mbô misy ôlogno hehentegna ve aketo ny tany mbô nahatômbôntegna fa tegna ze ndeha akagny antany tsary nahatômbôntegna sarotra akôry mô ta ô fa tô zany lahatra nahazo zah ke tsy maintsy andeha feky agny koa ma mitavandra Zagnahary hamelogno. Izy koa zah avy Mandritsara akagny, tany misy bazary feky zozoiko satria ao amin'igny mbô agnatin'ny tragno, avy akeo aminjay akô ahitagna raha hely hoanihoanigny tsompotsompony igny. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e, mijaly izaho. Tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Aiza moa tany fahitanao anazy à bazary eto karaha tsika tsy mahita izy. Efa mivezivezy ila ila fa reraka koa zay hitanao io eh. Wa am reto fahitako azy am re teto baka nahitako azy izy nangataka vola taminahy zany. De za amizay nitsaka tam le bogos tarô nividy tomaty. Am regny barazin le bogos regny fandriana be am regny. Bon, aleo tsika handalo ao am bazary katakata any sao de miova famindra koa izy mizaha ambiny katakata amin'olo akagny mangatangataka raha agny. Ino koa moa raha diany agny e? Ha! Olo mangataka zay no matana fa midoko tany raiky. Aleo tsika hivezigna agny koa sao de agny zay. Ma izy koa fa tsy hita agny atsika ataovy hody eh! Tsy vaky loha am raha magnan'igny. Eh! Adidintsika baka mivolagna aminazy hoe mamany efa naty zany satria antso avy agny izy regnintsika igny, tsy tsara raha ohatra ka tsy regniny. Mba hiala amintsika le adidy mba afany mionogno mba tsy hitady azy eky, ke manao akôry zany antsika maregny mamany efa tsy nisy zany. Tsy alaintsika amizay izy satria tsy possible mihitsy baka izy hahita mamany amizay fotoana zay. Ehe, za tegna mbola tsy mila fôkony e. Ambilà fô malôha izy zegny any darendrigninazy akagny. Ary za mbô magnontany anà, tana manankôry moa hagnadio ôlo magnanjay? Loto tsy loto, mantsigny. Ma zay arô tsy tiako miditra an-tragno anà eky e. Tsisy raha tsy afaka ny rano zany Françoise. Iha afaka ny rano, miseky izy, misy savony ake, vidianagna lamba madio izy, misikigny tsara. Ologno edy izy ave. Hum. Zay tsy efa misy akongo mantsigny eky amy lôhany. Alô tsika hody e, igny tsy ho hitanay teto bazary jiaby tô tsika. Afafy tambalabe tegna, jusque bazary be ô tô. Hijotso ambalakida koa. Za fa tsy navita e. Oh! Ary mahagaga koa anie numéro nagnantso za teo igny, nantsôvy fa messagerie tsy azo antso mihitsy e! Antsôvy sao de natandre lista noir ana, antsôvy inconnu. Ma! Za tsy nahefa nagnano zany eky e! Mandany fotoagna amizany. And hitantsika fô io ko mbola antsoy eto koa fa tsy antsoy eto moa izy eh! Anjarany zay. Manakôry ma antragno ao tsy mba asiagna arbre de Noël mba raha mipindapinda zay de limera regny mba hoe krismasy andro. Tsy mba misy décoration koa ny tragnontsika io ao eh. Ah ya juste maty ako eky raha volagninà zany eh. Aleo tsika zay ty fa hividy edy. Ya, asiagna guirlande antragno ao, asiagna raha manen- mba miôva amin'ny raha fizahagna andavanandro eh. Mba miôva amin'ny mahazatra zegny raha antragno akao. Ia, sady tragnontsika baka diovigny lasiteny fa tsisy olo tokony maloto hiditra ekato. Hum de atsika andeha amin'ny aiza moa tany misy bonbon amizeo? Atsika andeha Mora Prix oay, arô misy bonbon maro be zay ambelany à Mora Prix aky. Ia, tegna marigny sady ata cadeau andesigny am-piangonagna lasiteny bonbon i. Antsan'izy tô raha raiky fô atsika tsisy zaza, koa nisy zaza tamintsika ta zalahy oa zalahy ee, fô ôtry dônko sôma nisy moyen tao ee. Mbola ho avy zany aza taitry babany ee. Vadiagnantsika mbala vovôlagna araiky. Ho avy e fô zaza zany ko anjara. Zay, ok ary e, ry misy olo mivarotra hazo noely io, sapin mihitsy izy io, sapin namboamboarin'ny ry zalahy boaka Antananarivo regny, de ndana anao mividy guirlande mpindapinda reo, za hiketriky vidin'ny raha tô ihany. Tonga de tsentsina tsika agnaty taxi, tsika avy eo mijotso am Mora Prix reo mividy karazana bonbon maro isan-karazany, tsika avy eo mody ao amizay tsika magnano la bombe am bonbon reo izy refa eia raharaha kony izy toy e. Tsô voan'ny biribiry ndraiky e, môramôra na giahigny toaka hoanigny raha mamy. Moi, ehe e. Eh io baka mbola fety masina io krismasy na koa hoe noely fa am bonne année eo haha mahery vaika sôma eo tegna migiaka antsika rôy mamy fivadiana azonao ono sakafo gadragna hatrany ka trakatrakatrakatraka gadragna migiaka amizay tsika rôy ze mamy mandry zay zay ambiantsika refa bonne année ndraiky reveillon eo hahahaha zay nda vidio guirlande reo fa za anontany vidin'ny arbre de noël ty. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Ma, tsara lahy mandry tsara tô eh! Dimanche ny andro eh, réveillon Noely, le 24 décembre. Mbô aiza eky tany dizozofoka eky eto? Humm, hitako, za handeha amin'ny eglizy magnino lakolosy zegny agny. Andeha anjozo aroa zaha. Andeha ambaravaragna eglizy eke zah mangataka. Tsy maintsy misy ôlogno ame zah fogna niany zay ôlogno miboaka ndreky olo miditry. Zay, andeha aminjay basy zah fa. Na na ze sovasoava mahita eglizy ka vita. Anare boka hela loatra miala tanagna. Sady tsy vitan'ny hela loatra miala tanagna mbola tsy mazoto mandeha leglizy koa. Zany eky eh niany la sovasoava marigny eh. Ary anaty andra mbô misy olo henao akato. Ana boka namako avy tato, tsy maintsy enah fa malô le haiky mandrapa masonaka ho zatrazatra fa izy ndreky le promotion tsika regny kô mbola akato aby mbola misy haiky. Zare ndreky ny akato aby jiaby eh, mbola tsisy niala akato fa izy fa gedageda be eh, olo jiaby niova sôra. Eh izy koa ery Liana, ery Katy regny, regny haiky fôna de fa hantitry aby eh. Ma eh, ary zare chorale akao eh, ary tegna le mafy. Ary Etienne akagny, anah gaga mahita azy agny, naventy eh! Voilà, nanjary naventy e! Olo nadiny kely teo igny, eh niany la sôvasôva maso jiaby eh! Ao zare promotion ho ao, naniako le volagniko aminazy somary lanilany fagnahy, ao ny naventy, ao ny niova sôrana hegeda. Ao anao mahita azy. Eh avy agny edy mahita izany e, fa zah niany ndraiky mbô ho hain-dre mbô tsaroan-dre zah niany. Eh niany e Rabenafo fa mo mba sambako hita zalah olo mangataka amin'ny fiangonana Ambavahady be toa e, ah niany marigny ndraiky fety marigny. Voilà, ary izy tô ndraiky mbola tsy lazaigny olo geda olo mangataka tô e, izy tô na mbola zazazaza. Mangataka e, mangataka azafady e. Aa mangataka e, tô dimanjatonao e, de joyeux Noely anà. Misaotra betsaka ramose e. Ho azy dio, zaha tsisy lamôny eo e, amezo 500 ndraiky edy izy io, avy eo nina ifeky. Aa ya tsy magnino zany. Moa. Mbô mitovy feon'ny mamako eky feon'ny vaiavy to e! Andraso ndraiky edy izy mbola hivolagna ndraiky ity. Moi Zagnahary e! Zanako sa tsy zanako tô? Karaha fampizaha be aketo zahay. Moi fa nahaka azy ndraiky e! Ma za tsy todika ekagny eky e! Ary izy kara nandiniky za vaiavy sao de mba mamako fogna azy io e! Ho aza lahy e! Anah malakilaky e! Aza nianko tafiditra agnatin'ny raha ka anah tsy place araiky aminah e! Ma, ia, aha, avy za. Ary tsy haiko ino raha mahavariagna anah ao mijanogna an-tany eka vaiavely mangataka am varavaragna. Izy io moa raha havanah sa zovinah izy io ô? Eh eh, tsy havako ndraiky izy io fô za zegny karaha lasa saigny ndraiky tafandinika izy io eh. Hitanà izy dio, na ino mô zaza io koa ndesina mody an-tragnonà akagny, de akagny amin'izegny izy mihinagna krismasy amaraigny. Humm ah! Sagnatria ny vava. Zaho ambany nampiantra olo mahantra. Za toa tsy Père Noël mpizarazara rabe amin'ny Noël zany. Ary zany raha fa haiko tsara be koa mô sikehiny madamo anahy io ko ndesiko akao eh! Humm ah! Te hita fombo akao. Zay haiko tsara be boka tany zaza tany anazy. Tsy hiady zahay ve mo? He eh! Tsy dirako eh! Sady antsinjaho magnani ranabavy tsy mahazaka tragno anahy e! Ouhou! Ndeso antragnonao agny feky mantsigna io eh! Zao izy dio eh! Ana amezako vola 100. Ndeso aminao akagny zaza i agny ana mikarakara izy. Mbô fiangaviagna anahy zany izy dio ô! De aa! De hafiriagna zany izy alana aminahy ka? Eh iko ndraiky tsy andro lava eh, 3 andro fô izy adôkoko aminao aka. Niany 24 eh, 25, 26 izy efa alako akao edy igny. Mbô raisy izy dio fa mafiregny za zaza io ô. Aa! Misy lelam-bola ndraiky zany 100. Ya, reseko lahatra madama anahy fô ndesiko izy. Ah, izy koa ravagna avy fiangonagna avy ato, ndesiko akagny izy miaraka aminahy mandeha mody agny. Wa izy e baka fandalevo edy mô niany tsy takitranao akeo e, kô miambigny olo ravagna niany efa mody e. Ndalevo voatery ho akagny hiverina ampody eto. Ah, ya, tsy magnino zany fô ndeha ilaiko izy ndesiko aminay agny. Moa, tegna zanako zigny e! Na za naregny feo anazy fô tonga de efa karaha taitry za, ah igny zanako igny. Mbô fomba akory nahatongavan'ny zanako tato Zagnahary? Aiza ho aiza franco am zanako malotoloto hely magnan'igny e? Karaha zaza kamboty eky zanako Zagnahary eh! Ah igny zanako fô igny eh! Tsy maintsy forceko fô zidio magnadihady zaza igny zaza igny ko avy antragno anazy aka fô igny tsy maintsy mifosa fô ny marigny. Ino mahatonga zanako mirenireny magnan'igny nanjary mpangataka? Le fomba nahatongavany tam tanagna tô mintsy baka tsy azoko. Ah bon! Azovy moa agnarana anah izay o zaza madiniky toy? Agnarana anah? Ia. Ity na agnarako ramose. Aa! Zao izy ein! Ny any malôha boka iaraha-malala fô fety, ke ny fety zany mihinagna aminay na akagny na mihinagna agny na mandry. De madama anahy koragniko agny re mifana mifagnaraka ke anazy ke io ndah anah nde agnaraka zah ndeha aminay agny. Zany eky humm tsy manahiragna anah ndraiky zany ramose. Ah izy ko mbola fety tô ndraiky baka izy tsy magnino aminahy zany sady zahay kristiana tô kôfa andro noel magnantô mahavita miantra ôlo zahay mandeha mampinagna ôlo mijaly e. Eh misaotra anao eh, donc mbô naze raiky eto mbô mivôlagna zany taminahy eh, tegna misaotra eh. Ary anah io moa avy aiza tsara be ô, toa boka raha tsara fihitako olo minangataka amin'ny vavahadimpiangonagna toa. Zahy ramose haventso iha akagny ho. Ke zy boka nisy ramose zay nandefa zah nagnatô satria zany zah mangataka mazagna loatra aminazy igny zany nandefasany zah nagnatô fa mazagna loatra izy angatahako igny de nalefany tatô zah. Ary aiza moa fogna fianakaviagnanao, ray aman-dreninao, babanao, aiza zare? Humm tantara lava be zany ramose hoe. Tsy voatantarantsika eto izany fa andraso tonga an-tragnonareo akagny atsika mitantara azy igny. Aa ya, tsy magnino zany fô atsika zay nakagna bajaj tô tsika hiaraka andeha aminay ao akagny. Aa ya. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Ao. Misaotra anao madamo tonga eto amin'ny magasin-nay eto Amanditsara eto. Satria manko zay managna magasin karaha ty koa Antsohihy akagny. Tsisy very amizao. Za manko directeur-n'ity orinasa ty. Ke isan-taogno zaho mamangy toerana jiaby ze misy ity orinasa ty zany de zay natonga zaho tratranao eto. Ke ho eto fagnontaniana anao. Ay, tsy izany zy ramose fô handro baka midrika sara, ke za i tsy akengala lahentigna aminao ato za nokotry epicerie marikitry zaheo aky. Vao maika tsara zany. Ke hagnontany anao ary kay aho. Anao hangala hentagna io ma zany hitrosa sa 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 hangala hantoka sa mbola. Anao hangala entagna io ma zany hitrosa sa sa tonga de hividy? Ah za ndraiky ramose aminakahy ato fa misy vôla, za zany tsy haiko tsisy trosa fa asa tsy ahampy vôlako nefa ndraiky za mieritreritry tokony ahampy. Tokotokony hoetrino zany vola nindesinao ao misy andinihako anazy. Eh, dix millions baka efa nanaovako tragno anaovako epicerie io de dix millions ndesiko aminao akato. Izy koa magnano karahan'izany madamo aleo za misy andeha hizaha le pavillon namboarinao agny satria manko izy koa za magnome hentagna valeran'ny dix millions anao sao de tsy araka ny eritreretin'le valeran'ny dix millions le tragnonao ao ndraindraiky omby ndraindraiky kely loatra de aleo misy za hisangana trehitry hizaha ny tragnonao agny. Moi zany tegna vao maika tiako ramose oe, asa firy anao hafaka mandeha aminay akagny e, sa tsika ze zany hiaraka andeha akagny e sa anah zany magname fotoagna zaha. Aa tsy magnino ka, satria mpiasa aminay ato moa zany efa maro de na izao de izao tsika miaraka mandeha makany mandeha mizaha raha zany. Ah, ia basy ramose atsika andeha akagny zeky e, satria tegna efa tiako misôkatra malaky zany le epicerie-naka. Ka hono hoa, saiky mba agnontany kely za. Aa. Ke ramosenao moa haiza tsy mba nindesinao nagnaraka anao nakaty, izy koa manko entagna valerany dix millions zegny mety tsy tonga anao zany. Eh ramose ô! Za hitanà tegna efa za edy tô eh, za zany za tsy manambady za, fa hiezaka hamelon-tegna manokagna fô za zegny tegna naviako andeha aminao ato de angala entigna akato nokafako epicerie. An! Ary nataoko zany ny eritreritra mitovy foana tsika zany satria manko tsy sara baka izy koa mipetraka manokana olo araiky. Hum, tsy azoko raha tiana volagniny ramose hoe nanakory? Ah, izao raha ny tegna izy aminazy zany e, mais za zany mba manambadia foana fa tsy tsara manko izy koa tokategna amy vaiavy, ndrindrandrindra misy anao amin'io asa ho ataonao io tsy tsara misy raha irery anao mandeha magnano asa io fa tokony mba mila namagna zany ny tegna izy aminazy. Ah, kay namagna baka mbola tsy nahita amin'izany fa zahavagna miandalagna ndraiky. Ah, fa za ndraiky za fa commence ho empaka za he. Fa io ndraiky tegna marigny raha volagninà zany izy koa za zay raiky mety tsy ho vitako kasana amin'ny epicerie zany. Hay ma viavy tsara be karaha anao io de tsy hahita anjara na iaho miteny aminao zay io mba mitady hoe anjara boaka aminao. Ah mampitokiky za raha atanà ramose hoe ke directeur be karaha atanazika io zany dia hiaraka aminakahy mijalijaly hely tô karaha tsy mampino e. Tsy zany manko ny nitondrasanao anazy, izy koa fitiavagna zany tsisy hoe olo mahantra ndraiky manakaregna. Ya, hitanà ramose hoe reto agny tokotaninay ao amin'ny amy dongony reto agny Ke presque zahay la famille zany fogna amireto. Ha! Ha! Mitady ana marigny za zay ranabavy. Somary alevolevonigny tsara be fagnaragnatsika igny fô karaha fa nihoatra raha io ao e. Somary mampijaliko mitarimy ologno namena zaho igny e. Oa! Azafady ramose e, somary tsy nazony hely. Mbola tsara anao. Toa mô valilahy sa manakory? Anao edy zidio aza aza bekiny mantôpatôpatra koragna magnanjany e! Karaha olo tsy mahalala fomba zalah. Izy directeur ny magasin angalako entagna zay za hinokatra épicerie io ake agny. Ah, salama anao tovolahy. Hum, ke ata épicerie zany tragno vita i? Ya, tegna zany programme anahy amin'izy io. Satria antsika jiaby magnodidigna aketo koa fa hividy raha, mandeha firy mètre zay vao tsika aketo mahita épicerie. Zay e, somary elavelava honogno aloha. Za i andeha fô ambelako aloha anare. Oa, ary izy igny havy igny zay ndeha hagnatogno anazy zay. Salama nare. Salama e! Oa zalah, tegna zanako zalah zaza tô eh! Oa Zagnahary, tegna fa comment tsy tantiko ndreky mahita izy tô magnan'io eh! Ary ino comment toetra atanao amin'olo mpitaiza anah io akazany eh? Ma, zahiko ny tegna te hody Antsohihy eh! Hody aiza? Te hody Antsohihy hozy zaha. Zahay boka olo avy Antsohihy ave za fefike mandry tsara tô. Hay, oadray! Azafady kony, ohatran'ny tsy vahiny aminakahy soranao zaza ty. Hum, ary tegna anah olo nandefa zah ta Mandritsara tatô igny e! Ary ino mô antony nandefasana zah nandeha atô za ze tsisy raha haiky tô. Hitanao, nisy fahasaranana nahatongavana tatô. Tsakaran'io nahitako anao tagny. Anao zeo madio, nisy mpikarakara. Fa izy koa anao mbola nipetraka tan-tsoy tagny. Tegna 4000 azafady tsy rabekinao fa lasa 4000 ko anao mipetraka tagny. Oh Robertina e! Alefaso atody zaza marikitry anahy agny somary angala rano. Azovy agnaragna zany e! Azovy moa Robertina zany azafady e amintsika akato e! Zah zany nanakôry e? Hum mamako! Mbola hitako fogna zany mamako. Ah zanako zalahy e! Tegna mifona aminah za zanako e! Tsy kiniako eky agnarena magnan'io fa vokatra fitiavan-tegna fô izy igny. Tegna mifona za zanako, tsapako fa tegna tsy nety raha nataoko. Mamako! Ma tsy nampoiziko e! Mbola hahita anah za. Mbola hitako fogna anao amin'ny farany Ino mama aky raha e. mahazo ologno reto? Tsisy mazava aminah raha ataon'ologno reto. Oui. Zao izy directeur e, zy tegna zanako zy fa zy tegna za nandeha tato igny napetrako tamin'ny papany tagny, tsy papany fô le ôlo vadiko tagny zany. Kay zanako napetrako tany fijaliagna be nagnania nahazo zanako. He fô izy tampotampoko hitako am tany misy zah atô. Mba sy manjary avao koa manko lehilahy io tagny ka. Iaho nahita anazy tagny, nisipoko am zôridira da lombolombony quatramiany zany fitiavako anazy nandefasako anazy taty. Hitanao lamba nividiany io? Hitanao lamba nisikininy io? Da volako nividy io. Mividiana lamba re nao za da ndana na mandeha amany tsara. Aty zany ny tany nandefasako anazy. Haiko da ty tokoatry koa misy ny ray aman-dreniny da nifankahita taty zany nareo da io nareo mifankahita io. Tegna marigny mama raha volagniny zany, tegna izy marigny nividy lamba nisikiniko tô ary izy koa nandefa zah nagnatô e, nahitako ore ary nahitana re zah zeo i. Kay papanah ze aiza? Ao izy igny manambady vaiavy makoà be zay. Ratsy fagnahy zany mama. Tegna ratsy fagnahy zegny mintsy source nialako tato agnatin'ny tragnon'i papa ta. Kay fony papanah zany anazy keo ino ny avy amin'ny vaiavy zany fogna? Vaiavy zany mintsy mama nagname lôha azy nanao raha zah tagnatin'ny tragno ta. Vaiavy zegny akony mama tegna ratsy fagnahy marigny ary tegna ratsy lôha tegna ratsy lôha marigny kony zany e. Sady zany baka mbô avy am franco fa mbô atsy ampagnahy anazy fa tegna nialana ta zany. Izy koa nany dresse ny vaiavy ana izy koa nisy fagnahy ana tsy nariany. Sady ta koa no mama ologno nanagna vôla taminah zany e. Ia, sady zany mintsy, za ze efa mitady vôla za hitanah izay andeha akagny za hi tsy ho ela de gnefa vôlan'ologno sady any koa za mivôlambôlagna franco ndraiky vadiny zany ataoko mahita za tsara be ekiny zare. Samy tsisy fagnahy zare fivadiany zany eka atako mahita zah tsara zare zah koa avy akagny. Eh ma zaza ny raka angala rano zany eka ô! Alifasina reto ozy io eh! Nihinany ndreky baka fagnirahagna fô raha tegna masôfy anah zanako tsy mpiasanao e zy zanako tsara ho hainah zany. Mo hein! Ary manakôry zany le raha hetsin'ny manafo amizany? Zany fô baka raha tegna natriky anah hamelogno zy fa anah zany tsy nahay niantra azy mbô nangataka hely tamin'ny eglizy ta. Zany tsy mampagnino zah vôlanah zany fa izy zanako, tegna zanako naboakan'ny kiboko, ary zany mintsy navy any agnaragna Zitinah. Ary azoko tsara zany hainazy izany kana. Fa hoe mbola ampijalianao izy. Ary za amin'ny raha namisoma film hoe tarimizy io beka mampangalajarinazy, za raha namisoma film aminazy. Matoa izy igny nampanaoviko enà, ary za mintsy nanetry tegna hoe hagname vôla anà ny fitarimiana izy, misy dikany. Fa jalinazy eke efa tabitry, fa za vognono hamelogno izy satria zy zanako. Manjary mandeha aminjegny enà zidio eh! Ah, e tohizo aminjay raha atantsika monsieur le directeur. Ha! Na iaho io ange tsy haiko koa raha atako io e! Na taitra aby za nahita raha niteneninareo teo igny. Ary magnino ma saiky izy io raha sy hipetraka aminareo aty misy iaho? Mba misy hikarakarako ny problème nareo. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Bon, tonga zah io eh! Tegna ialagna tsigny ramose fa tsy maintsy hiditra ny fitoriagna anazy zah io satria vôla 20 millions zany tsy vôla 500 na 500 he! Hitory zah hagnino moa anao? Na vôla fisiany zany tsy haiky na marigny na tsy marigny na taratasy niforoporogninao tagny io. Asika koa rô tsy mifankahay eh! Mazy mandeha anà ramose hoe ato tsisy vôlanà zany na ariary zato. He! Eko aminà mpanginy vavanà madame fa vôla zany tsy fahanà velively. Tsisy raha tokony hidirana ao am koragna zany. Ary ana zezika ôlo misy fagnaha. Tokony mandeha am fandriagnanareo agny mandeha mandry fa tsisy idirana koragnanay aketo. Ary enà izy ko mbo misy fagnahy, misy kôtrokôtrom-pagnahy, he na tsy akato olo nitadiavina anà mbola mivandravandra akato. Ody! Ody! Mandroso! Eh handroso baka tsy maintsy mandroso fô. He! Robert Nanty! Ia zah tô zah vôkany. Tsisy fangarony. Ary azovy le maty natsovin-jare avy tany farany teo igny? Tsisy le maty zany eke ary tsisy olo maty. Zah koa anaty zah mety tsy avy tato ary zah hitsy lôlo fa zah vôkany. He! Ary tsy haiko eh! Fa Tinah efa tsy mipetraka aminay ato. Ia satria tsy tianareo ke. Ary izy efa antragnonah agny. Miadagna izy akagny tsisy problème. Ary mbola ino koa raha dianao auto zany ka na fa aminaka agny afa tsisy rano na tavelako ny eto eh. Tsisy idirana fandehanako auto avy eo vavanah fodia fa anah zangengegny aminahy am tokantragno provisoire helinah tô. Provisoire zay hitanah io fa bikibo sao de nampidiriko andreo am kibonah to heky enah mibognosa zay sady enare tsy nifampiteraka tsisy raha konteneo anah. Zay tsy nifampiteraka fa eritrereto zanakanah io tsy maintsy mitovy am zanako igny fô faragnany. Mbola tsy teraka eh zah nino iny kô tsy maty zanako tsy magnan'igny. Za mamberina tsisy fagnahy be ohatry tanà zany kanà ningiana nandeha tagny baba olo tsy babany zany kanà nambilana zany kanà. Matoa izy napetrako teo nisy dikany e, fa le ne ananehnehy tato nandeha nampijaly zanako mintsy nilefaka. Ho avy amizany kanà madamo raha natana zanako ô tsy ho ela. Anà moa heverina firy tagno firy vôlagna moa na midôko amy tragnon'i Franco akato. Ya, môramôra malôha, inona le antodianao? Anà ndraiky baka karaha fa môramôra fô raha volagninà vadinà ny antofotofoka ake i popoky fa za tsy miasa lôha amy kibon'io. Poupou, certificat azo bôjo am dokotera rô, tsy lafo aby mangala zo rô, ndraiky fogna andrabezako anah fa migadra edy. Za tsy miasa lôha anzany, avy eo koa vôla raha tadiavina aminah volagno fô fa za tsy higadra aminjany. Nanah volom-poagna ka tady vôla tsy atanah vaiavy be magnanitsy ty tady vôla fantompagna ake, zany fampijaliagna zanak'olo hely fa vara maty aminah. Sady raha tsy ampagnah. Mbola sôra koa ratsy, tsy vatagna, tsy voly, tsy sôra, tsisy raha pareo aminà, tsy anà madamo adversaire anà he, tsy ôlo mitovy anà i, tsara hoe nà zany. Ia, tsy adversaire fa za ndraiky fa mi-place eh, place-nà kony izy nidimbazako tô eh, tokony mieritreritra enao, za ôlo ratsy nasolo place-nà. Bon, koragnanare zany hijanona agny eh, karaha nihititra lava be. Tsisy koragna lava antsika Robertinao eh, antsika GGDG andeha am police fa tonga soa anao. Mety efa henà doko raha diantsika akagny. Ya, ary matoa za avy koa, raha mbô tiako ho henà koa zany, efa ndeha agnatriko vôlanà za zeo e, atsika tsy mila mandeha am polisy zany atsika fa tô vôlanà zany, isaho, izy koa tsy ampy ambara za koa le tsy ampy aminazy. Ary mboa ny frais ny taxi na mody mbola ifaiko koa sode na tsisy frais ny taxi fogna. Ary le fitsanganana andao rivotrô-nà anie, regniko maky anà ndre tegna mafy e. Toa misy 50 000 toa vidianana orany magnitry na fa tsy mety aminakahy le makia mafaiky be magnanjany. He! Ana ndraiky karaha mise mamono lolo aminahy aky. Ah zaho tsy mamono lolonah fa vôlanah isaho le tsy ampy ambara zaho frais ny taxi na otrino mahatonga ana antragnonare toa koa vôlan ranomagnitrinah zany. Ah ok! Fa tsy vita edy baka dia ao am polisy igny fa misaotra betsaka anah fônky. Ya, complet tondry. Eh, ataovy hanitra am magnaraka fa zay magnano magnan'io ake am magnaraka fa manahiragna olo e. Ary ino moa raha mbola hijanonana ake? Olo namena vôla moa tsy efa loso? Tsy affaire anah oe ve tsy jalinah fa zah io mbola misy koragna atako am ramose aky hagny zany raha mbola mampijanogno zah tsoa tsy hainah fô. Izy koa mety aminah, izy koa mbô misy fahalalam-pomba anah na hoe mbô fagnahy mbô gedageda, miboaha hely anah fa zay hikoragna satria koragnanay tsisy idiranah. Hitanao e! Zahay toa fa olo raiky, vadiko zy. Dikan'izany, zahay roa mieritriko koragnanake fa tsisy koragna kisokisoko zany. Tegna le hanah mintsy ny zaza tsy ampy fianaragna satria tsisy fahalalam-pomba anao araiky. Zahay roa misy koragnanay roa fa izy koa mety ambaranay anah koragnanay fa anah tsy tiako ake za magnaboaka koragna zany. Anah koa misy fagnahy zany ka na mirenireny akagny nda alevo. Anah moa maregny salavasofignah tsisy loakany. Zanako zany efa aminah agny ary efa miadagna. Tsy karaha nanaovanah izy tatô. Ya azafady e! Koragno fô raha tena koragno Robertina fa ajanony malomalonareo izay. Eh tsisy koragna lava kony e! Anah fô antoniako. Idoko antsoiha anah sa ande agnaraka za nde mantsara. Tsy meky ngiah vadiky nda fô na mody am tany mbo anakany. Zay le tsy fahalalam-pombana. Vadinah antoniako fa tsy enah. Za ko fa tsy tia vôlagna aminao e! Mahatonga za magnontany zany baka Franco o! Anah tsisy tsisy raha ratsy natana za fa za fô niala tato. Fa le tegna tsy eky namparary za hely fa le zanako nampijalenare magnan'igny tegna namparary fô anah fa nefa ny zanako efa ampelatagnako efa salama tsara izy tsy magnino sady efa madio za zany efa tsisy alahelo aminao amin'igny fa valinteninah fô iambesako. Zao izy Robertina, tsofiko rano anao e! Ndana foana anao mandeha mandry tsara anao zany fa ataoko manakory zaza ambokon'ny madame-nakà ty. Antsika koa moa tsy mifampiteraka. Fa tapero lagniny akeo ny fiarahantsika. Omeko tsodrano anao tsisy alahelo zany. Ah ya ok bas tsy magnino fa misaotra koa tamle vitanao na dia tsy afapo zany za tam raha natana ok. Mijaly zaho, tegna mijaly Sahiragna taizen-dreny kely Mijaly zaho, tegna mijaly Sahiragna taizen-dreny kely Oa maman, ino moa programme ny lehilahy io e? Afa te hagnano papa kely koa za zalah maman tegna marigny tegna fa tsisy afa tsisy tsy hitarimin'ologno magnanjany e! Afa nagnanjany edy za TV za nijaly be igny ze zany mbola hitariminy papa kely koa ehe mbô tiako tsy karoa feky hiaigna akato e! Ah, zany lety anah zanako. Ya, za ndraiky tsy magnadena ao aminjany satria efa nafy le navoa anah tam mama kelinah tagny. Fa ndraso za hikoragna am directeur izy koa fa zany lety anah fa tsy maintsy sitraponah fô tanteraka satria o efa anah fogna olo haiky tarimigny anah olo namako akato tsy maintsy anah fô raha kiteny satria anah zanako tokagna. Mah zany ny tiako mamy e! Nda ndraiky izy agny tonia tsara. Ah karakôry chérie, manakôry varotrontsika akato? Ah tegna mandeha tsara malôha izy ato e, satria amin'ny semaine io tsika ampiditra entagna camion araiky ampidirana agnaty magasin akao fa efa commence efa misy antsasany tavela io. Hitanà Galbert e! Tegna miala tsigny zegny zah aminà, tegna azafady e! Alô zany ajanogna aketo zany le fiarahagnatsika satria o zanako io tegna fa nafiregny zah raha nahazo izy tagny, haike na tsy hagnano toetsy karaha ny mamakeliny tagny fa nefany izy efa tegna fa tsy mety aminazy zany le hiaigna amy fiaignana magnan'igny, araka ny koragnanazy taminaha alô tsy karoa fogna mama ozizy hagnano tragno araiky. Zany tegna raha tiako koragniny aminah asa manakôry e! Fa na de zany ndreky aza tara tsy andifasana entagna aminah ato fô zany ndreky tsy maintsy hividy fô amy entagna alefanao atô. Ah, izy koa magnano karahan'zegny tsy magnino zany. Aleo za hody antsoy raha izy koa karahan'zegny izy. Fa izy koa ndreo mangala entagna efa misy mpiasanakahy jiaby akà reo mandala mandalova akà fogna mandoa vola tsy magnino fa tsy mampagnino anah zany. Satria manko avy am koragna zay fitiavagna tsy raikitra tsy maharatsy fihavanagna. Ya, tegna marigny e. Sady le misaraka toy zay sarahin'i Galibert e! Tegna zany ny atany. Zay. Marigna nenao zany e. Ke mbola afaka araka an'le fivolagnana iny koa mbola mitovy amin'ny anahy fogna manko fivolagnanao zegny, aleoko mody toy zay hodigna e. Ah, fa lôsogno zany izy igny mama? Ia, lôso izy igny zanako. Ma, tsônjoko nisy krismasy igny e, izy kô tsy igny, za tsy fankahita amy namam e. Satria boka izy kô mbola aty koa lalahy igny, ho kamboty koa boka za, satria hingiana koa. Igny efa tsy ho hisy eky raha magnan'igny zanako. Matokisa anah fa hevitry hampatsaratsara fiaignagna antsika fogna eketantsika zeky eo e. I tanà lalahy le nitarimena te nasaky nangalana tam leglizy igny, anadahiko izy igny e, tonton-nao izy igny. Stefano ao agnaragn'izy igny. Vadin'izy igny boka misy tromba, zany mahatonga zareo arô misy raha migabogaboky fô isan'andro. Akôry anabave! Vita boka krismasinareo igny. Magnasa anah koa zah amin'ny sotrombanay wi. Amaraigna eh! Rendez-vous. Tegna azafady eh, tegna miala tsigny aminah koa fa tsy anabavinah olo hindesinah handeha hagnontrogno zana. Ha! Ary zazahely toa agny mazagna hitako, azovy moa sto ihagny eh! I zanako izy i. Oa! Zegny eh! Ha! Sidy vaviko! Akôry eh! Izy kofa misy raha tsy azoazo sidy vavy? Manjary mamangivangy le temps fa kopogny enao ao e, sao misy raha tsy azoazo. Ah ia misaotra fogna ny amin'igny tonton ô. Zay fa lagnin'igny e, amin'ny magnaraka koa.